tamaseva, de noarina de mantra u innocent is, sanuesa tspanutan tsulmarn. Ari na ton manana fafa na malalaka kuzania, hinana ni vokazo rehetra ze misy eo. Io zany izy a, innocent, tsy haiko milaza azy, tsy manatsiny. Zay ny dikany amin'ny teny malagasy, sady tsy mpanota izy ny tsy marina fa tsy manatsiny. Dia nomen'Andriamanitra ho any daholo ny voankazo rehetra hafa tsy ny hazo voan'ny sa ihany. Io izy zany omenamena amin'ny ravoravo io a, io ihany tsy navelany hoany zany hoe ny safidy, nanana safidy Adama sy Eva. Toy kely le resaka ho an'izay nanatrika reforma zao fa dia toy ihany izy satria izay mihitsy tantarain'ny baiboly a. Ny safidy ny Adama sy Eva dia izao, ny ray tapitrisa sy roa alina sy ray hetsy sy izy voankazo rehetra eto ambonin'ny tany azo nohanina daholy, eritrereto fotsiny fa ny akondro dia misy akarazana akondro firy, ny akondro mavokely, ny akondro taiparasy, ny akondro inona sy ny rehetrarehetra azo nalaina maimaim-poana. Ny paoma dia karazana paoma rehetrarehetra io no alay maimaim-poana, fa ny voankazo rehetrarehetra dia azony daholy. Ny ray amin'ireny ihany a no ny safidiny hoe ity tsy azonao hohanina. Jereo izany a, io mbola tenentsika indraindray fa naninona ary nasian'Andriamanitra an'iny, amin'izay mba manana safidy ny olombelona ka, fa misafidy ray ao anatin'ny zato tapitrisa. Dia ny tanjon'Andriamanitra dia hoe hankato ve izy. Fantatsika ny tantara fa nalainy devoly fanahy Eva, dia rehefa avy eo izy dia nohaniny ihany ilay hazo, dia tsy vita nohaniny ilay hazo fa nomeny ihany koa Adama, dia nihinana Adama, dia natsiaro tena nitanjaka izy ireo ary dia nahita fa mpanota. Verenantsika izany tantara Adama sy Eva izany a, dia noarian'Andriamanitra ho tsy manatsiny, innocent, raha ataontsika isy izy dia zero, satria zero. Fa ny tenin'Andriamanitra ho any Adama sy Eva ny nametrahany an'ilay hazo fahalalana ny tsara sy ratsy, lay safidy ray ao anatin'ny zato tapitrisa, dia rehefa mankatoy Adama sy Eva dia ho lasa marina na pozitif. Ny zavatra nitranga nefa dia tsy nankatoy izy fa nohanin'ilay anankiray par rapport amin'ilay zato tapitrisa dia lasa mpanota izy. Ary manomboka eo dia tsy Adama sy Eva irery ny mpanota fa nihitatra ho an'ny taranany rehetra izany zavatra izany, dia lasa mpanota avokoa ny olombelona rehetra. Romanina toko fahadimy andinin'ny faharoa ambin'ny folo. Raha vao tsy arakitsika io zavatra tamin'ny voalohany io a, dia tsy mety azotsika mihitsy ny zavatra nampitany Calvin ho an'ny nanatrika reforma. Romanina toko fahadimy andinin'ny faharoa ambin'ny folo dia milaza an'izao hoe, noho izany dia tahaka nidiran'ny ota tamin'ny olona iray ho amin'izao tontolo izao, ia tamy io olona iray io, tahaka nidiran'ny ota iray ny ota tamin'ny olona iray ao an'izao tontolo izao, ary ny ota nidiran'ny fahafatesana na tonga ny olona rehetra ho tratra ny fahafatesana. Maty daholo ny olona rehetra, tsy maintsy maty daholo ny olona rehetra na voampesta na tsy voampesta. Satria maninona ozy izy? Satria samy efa nanota izy rehetra. Ny olona rehetra izany tonga dia mpanota daholo miaraka amin'ny Adama. Tsy misy olona tsony tompoko innocent na zazakely aza. Ka na zazakely na hitanareo fa tsy mila ampianarina mandainga ny zazakely, dia mandainga. Voateraka izy ka tsy omenao sakafo dia tonga izy dia tezitra be satria mpanota ny olona rehetra, mpanota. Fa tsy hoe rehefa mandany ny filazantsara ihany izy zay vao mpanota fa izy tonga dia mpanota avy hatrany. Zay a ny fandehan'ny tantara. Dia fantatsika moa fanroana tao amin'ny saedena Adama sy Eva. Adama sy Eva dia niteraka telo lahy. Indraindray tsika mieritreritra fa roa lahy ihany ny zanany, fa farafahakeliny telo lahy ny zanany. Fa le isa telo eto a isa symbolika, hitantsika i Kaina namono ny Abela, fa rehefa avy eo ihany koa izy dia niteraka i Kaina, dia ny zanak'Kaina rehetrarehetra, dia le olona izay niaina amin'izao tontolo izao tsy misy an'Andriamanitra, na tsisy an'Andriamanitra ry dia fitainay fiainanay a. Nisy an'i Enoka izay nanorina ny tanàna voalohany a,
nisy ny irada hitantsika ao anaty baiboly zany Genesis toko faevatra tsika zao misy ny Meojaela nisy ny Metusela misy ny Lameka Lameka ny olona nampirafy voalohany teto ambonin'ny tany Iada sy Izila ny anaran'ny vadiny dia avy eo niteraka ny Jabala sy Jobala Jobala no rain'ny mpitoetra amin'ny tranolay sy mpiompy ary I Jabala zay dia I Jobala no rain'ny mpanao mozika ny aina ataontsika izay mampilamina fiainantsika antsika tsy mila an'andriamanitra zany a ataontsika izay mampilay azy izay ny taranakikaina dia nisy ny tobalakaina indray a izy ny mpanao asa tanana voalohany izay zany a ny taranakaina iabela moa zany maty dia tsy nanataranaka akory izy fa mila azontsika fa avy eo I tsy hoe tao arinan'io a fa ny fitantaran'ny baiboly tsy hoe fiteraka tobalakaina zay vao niteraka indray damasefa fa niteraka fahantelo izy dia niteraka ny seta genesis toko fa efatra andiny fa dimy amby roapolo sy fahenina amby roapolo misy afaka mamaky ve azafady genesis toko fa efatra andiny fa dimy amby roapolo sy fahenina amby roapolo variana manoratra nareo mandray noty dia tsisy nefa ny za koa tsisy baiboly ety zay teraka ny seta izy a fa nitintsika tongavana eo dia hoe tamin'izany vao natsona ny anarany jehova zany hoe iseta ikaina zany dia tena tsy nyraharahan'andriamanitra izy sy ny taranany fa ny kaina sy ny taranany a dia ny aina amin'ny fiainan'izao tontolo izao hoe atao lohato misy anakiroa ny aina amin'ny fiainan'izao tontolo izao hoe velona foana zay na tsisy andriamanitra ary fa organize le tsara fotsiny ny fiainanay dia milamina io zay ne ny kaina fa iseta tamin'izay vao nentsona ny anaran'andriamanitra iseta zany anisany azontsika antsoina hoe nanaraka an'andriamanitra nino sy natoky an'andriamanitra dia ireo ny zanany ny zanak'iseta zay niaraka tamin'andriamanitra ireo lay manana fiainana lavabe mba tsy lazany hoe manana fiainana mandrakizay dia tany amin'ny sivanjato tany taona tany daholo fiainan'ireo anisan'ny ngezabe ohatra raha tadidintsika imetosela imetosela ny olona lava indrindra ny ainany satria sivy amby enimpolo sivanjato taona izy tadidintsika izay a ao anaty baiboly misy an'izany sivy amby enimpolo sivanjato taona ny taona ny ainany metosela ny anankiray koa tena tokony azontsika dia enoka enoka ilay niarana andeha tamin'andriamanitra dia niakatra velona tany an-danitra dia tsy hita izany hoe ity izany lay miaina amin'ny fiainan'izao tontolo izao a dia ohatra ny olona rehetra fa ireto kosa ilay niantso ny anaran'andriamanitra dia manana fiainana mandrakizay sary izay fiainana mandrakizay mety maty izy fa sivanjato taona izy vao maty fa enoka dia tsy maty mihitsy satria miara-mandeha amin'andriamanitra zay ny sarin'io zay ny sarin'io dia zay no mahatonga hoe juste ao arina kelin'io lay nisy amin'izay lay hoe zanak'andriamanitra nambady zanak'andriana zanak'olombelona dia niraisiko anatiny hoe ireto lay zanak'andriamanitra dia ireto zanak'olombelona dia zay no napisy ny fahatezeran'andriamanitra rehefa avy eo mandroso rahalahy fa mbola misy seza be diaibe eto a ianao ihany ny batany sezanao a ipetrahanao genesis toko faheninytsika izao ary hitany tompo fa be ny faratsin'ny olona tetỳ ambony tany ka izay fisainana rehetra foronony fony dia ratsy ihany nandritry ny andro ary ny tompo nanenina nohony nanaovan'ny olona teto ambonin'ny tany ka nalahelo ny fony dia hoy ny tompo arigako tsisy ambonin'ny tany ny olona zay no ariko atramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandadila mikisaka mba mivoromanidina fa manenina no nanaovako azy ny olona rehetra eto ambonin'ny tany fa enoa kosa nahita fity teo mason'ny tompo
Noana itafitite o masuntumpu. Zade, aonatenre ula zai panuta reta retrewa, tenu wakua nisan panuta, saingi na hazfaswava na tabu nandimantu. Fukati noana itafitite o masuntumpu ni tira tiki amnendini fasive, zonta taranloa, noa delela marna sa tinistinte o nate enula ni arapela tamu, eni aranandi tabu nandimantu, inoa. Yu zanu na pia vaka noa izi ni aranandi tabu nandimantu, takani, enuka yu. Arzain na marina azy mitovy amin'ny fahamarinana fanamarinana azy ny Lotera. Tsy izy ny marina amin'ny asa taony fa no hamarinina izy noho izy ny aranandeha tamin'Andriamanitra sy noho izy nahita fitite eo amasin'ny tompo raha adikantsika amin'ny fiteny aty amin'ny testamenta vaovao izy dia hoe nahazo fahasoavany Noa. Zay fa olona loatra ny olona rehetra mpanota ihany izy fa no hamarinina. Dia fantatsika ny tantara fa nanao ny sambo fiara izy a dia nandeha tany daholo ny biby rehetrarehetra dia tonga ny safotrano dia maty ny olona fa izy valy mianaka ihany sisa no velona. Dia miditra amin'izay tsika ny tantara Noa. Verenao kely aloha la ato azafady. I Adama sy Eva dia niteraka telo, isa roa telo, telo lahy ao. Ny taranaka hatraty amin'ny Noa dia isa roa telo efatra dimy enina fito valo sivy folo. Zanaka telo, taranaka folo dia tonga aty amin'ny Noa. Ao tsika dia tonga indray aty amin'ny Noa dia ohatr'izao indray ny tantara. Noa koa dia niteraka telo lahy. Sema iza ny faharoa? Hama ary fahatelo? Jafeta. Zay. Teraka telo lahy ihany koa Sema tahaka ny Adama zany. Zay lazaka hoe symbolika ho aly anakitelo fa mety nisy vavy tao fa amin'ny ankapobeany tsy teny tsy tononona ny vehivavy tamin'ny fomba Jiosy. Dia iamany teraka ny Kanana. Dia tadidintsika ny tantara fa rehefa mamo i Noa dia mamo Noa namboly voaloboka dia mamo izy dia nitanjaka dia hita ny ama dia meza ny ama. Dia Sema sy Jafeta avy eo no nanafina ny fitanjahany. Dia inona ny zavatra nitranga? I Kanana no nozon'ny Noa. Kanana izay tsy manao nininona fa zazakely tsy manatsiny ery, ino nozon'ny Noa? Dia eto aloha dia mila azontsika izany fa nifanozonana ny Kanana dia tsy Andriamanitra no nisafidy hoe Kanana hozonona fa i Noa. Ao a faharoa, i Noa nefa mamy tamin'io fotoana io dia izy indray no mpiseho manozina. Ary fahatelo a zanak'i ama ny voahozina fa tsy i ama ilay nanao adisoana zany. Zay no zavatra mitranga eto. Dia tadidio ilay anarana Kanana io rehefa avy eo a fa hitanareo efa verina ry arindrina ry. Ao tonga dia azontsika ny tantara dia ndraisina io. Isema indray a, Isema no razambeny Israely. Afaty amin'ny Isema zany no iaviany Israely. Dia Kanana le toerana nolovainy Israely. Io le tany nampanantenaina, io le Israely edivan'ny Palestina sy ny Jiosy mandraka ny roany. Satria tsy any Jiosy io fa ny Kananita fa nomena ny Jiosy dia tsy manaiky ny tompony. Zay zany ny fandehan'iny tantara iny. Ty hozintsika ny vindy zanak'Israely a sy ny aziatika rehetra dia avato adaolo ny aziatika fa avato amin'ny ama no nivoaka ny mainty hoditra misy firenena telopolo ato a dia ny Afrika, ny Kananita, ny Babilônianina dia avato amin'ny taranak'i ama daholo. Ary efa tao amin'ny Jafeta ny fotsy hoditra firenena efatra ambin'ny folo dia ny Eropa zany a no avato amin'ny Jafeta. Dia jerentsika amin'izay ny taranaky Sema. Taranaky Sema misy an'reto olona reto: i Arpaksada, i Sela, Ebera, Pelega, Reo, Seruga, Naora, Tera, i Abrahama. Ireny le makamontsika le mamaky azy eo anaty Baiboly, ihany nateraka ny ihany nateraka ny ihany. Zao ndy mila sopapa nomeko antsika eto. I Ebera, avy amin'io Ebera io natonga ny anarana hoe Hebreo. Tadidinareo Paoly rehefa niteny hoe zaho ozy izy dia Hebreo avy amin'ny Hebreo.
Famni Fukuni, Benjamin, Sinotrania, you, Afatomni, Piravatan, Fuansai, Te, Tungatia, Amni, Abraham, Leizni, Faran. Te Refam Tertiket, Abraham, Isa, Ruatel, Wefata, Dimien, Fit, Falsi, Ful, Te Ravatan, Fatom Terra Musan, Tena Ise, Ter, Isa, Ruatel, Wefata, Dimien, Fit, Falsi, Ful Tungadem Noah. Zanaka telo, taranaka ful. Awa, zene symbolike amnio. Met mis taranaka afa tofa na vela fa. Tina petaka futsenwe. Zanaka telo, telo la. De taranaka ful atama, tungati amnoa. Zanaka telo nrene noa, de taranaka ful tungati amni, ter. Zene fandeel de tatara zanya. Tina de mantra si uam tsikia. Awa natini, yuzavata yu. De fit zaya. Tamin'ny Noah dia jerentsika kely amin'izay ny taona ny ainan'ny olombelona. Ny taona ny ainan'ny olombelona hozy isika dia teo amin'ny 700 taona teo izy talohan'ny safidrano hitantsika izany le taranaka Sem. Ao a, io izany na tsy mitovy ary amin'ny fomba fanisana ny heritaona heritaona foana. Satria isaky ny heritaona dia tonga ny ririnina dia verina indray ny ririnina dia vita ny ririnina dia mitohy ny saison anankiefatra. Ohatr'izay foana izany tsy miova. Ato amin'ny akaiky ny kamera ato an sy atsy aloha atsy mbola misy seza anankiroa ho an'ny dekona. Tsisy dekona ny gasy même be fa lasa dekona ny ramatoa. Rehefa tonga safidrano dia tao aorianan'ny safidrano dia nizara roa ny isan'ny taonany olona mandra-patonga ny tilikambon'ny Babela. Lasa 50 sy 70 taona ny taonany olona izany a talohan'ny tilikambon'ny Babela. Dia tao aorianan'ny tilikambon'ny Babela indray mbola nizara roa indray ny taonany olona dia lasa eo amin'ny 20 taona eo ny taonany olona amin'ny ankapobeany. Genesis 2:5-3 a miteny an'izay tsara tao aorianan'ny tilikambon'ny Babela. De tao aorianan'izay indray dia tsy mizara roa intsony alohany rindrinany ihany ny salamy 50. Ao tao aorianan'izay dia teo amin'izay vao mipetraka io mandrakandroany hoe 70 taona ny alavan'ny andronay ary raha toka mateza aza dia 80 taona. Nefa fahasasarana zava-poana ny voninany fa mielina aingana izany ka lasa manidina izahay. Na 70 taona ary izany mbola mielina satria ray andro amin'andriamanitra ny arivo taona. Ozy izy salamy 50 a. Dia inona ny mamaika antsika rehetra aza mbola aloha tsy maty fa mbola hitobo kely azo rapitso raha afaka pitso dia raina mafy le mba velona kely androany. Fa tsy maintsy ho faty mielina tahaka ny aingana izany ka lasa manidina izahay fahasasarana zava-poana ny voninahitray. Izany ny fiainan'ity olombelo ity. Fa mandrakandroanytsika izany dia eo amin'ny 70 eo ny alavan'ny androntsika ary raha mateza ary dia 80 taona. Dia tonga eo amin'ny tilikambon'ny Babela amin'izay tsika nanao ny tilikambon'ny Babela ny olona izany a tena ny tanjona amin'io dia hoe hampalaza anazy fa faharoa raha ohatra raha mbola manao safidrano indray andriamanitra dia hoainina eo izy fa efa avobe ny toeran'ry zareo. Izay mihitsy ny tian'ireo atao hierovana an' izy mety ho famelezan'andriamanitra sy fahavalo rehetrarehetra ny kambana izy. Dia hoy andriamanitra hoe nareo ny tsinitsiny eo anatrehako e ny kororoan'andriamanitra ny lelany dia tsy fakahazo fitelontsony izy dia io tsika hatramin'izao io miova ny tantara. Fa eo koa ny tantara atreha dia niova tanteraka. Mila azotsika ty tompoko satria tsika indraindray mbola miaina ao anatin'ny zavatra misy. Tia ny fiandohana alfa dia tia ny fiefarana omega. Hatramin'ny Genesis 2:50 a dia andriamanitra tsy ny fidy hoe inona ny firenenao na inona ny firenenao fa ianao afaka mifandray amin'andriamanitra foana ianao tao anatin'io. Tsy misy resaka firenena izany. Izany hoe universel ny fifandraisan'andriamanitra tamin'ny olona. Manomboka eo amin'ny 100 ka hatreo amin'ny asan'ny apôstôly 2:2 andriamanitra noho ny fidiny zanak'Israely hoe io no hifandraisany. Izay fotsiny tanjona. Io no hifandraisany ary io no hitondra ny famonjena.
Tinis firenena teto buntan fdinandemanta afatsizana kisrael tup. Sati ni tundra nfamze ni tundra ni. Jesu Christi tunga ni asane apostol tukfarua. Tatun kururua na ftenzu fakazu isi. Asane apostol tukfaru. Nasa ni tamba tandeni fteni rifan lasaka fanamasna. Fana vitan fteni ntenta fteni nulareta zei. Nanatike teo di apostoli. Asunaro, manumpikyo zanya, te tsi miyanki na tsuni ya maadius, na tsu maadius ya nao ni, fa mzen, fa miyanki na mfinu nao. Peta ka tol zanya azfu, mzen na tol zanya ulumbela reete tobuluntani, na ina firazana, na ina ben, na ina ren, na ina ntwe tsaini, te azfu, mzen na tol izre fa mino ni, Jesu Christi. Ato lua toa, mbola miseza, de reeds kort om bolamis mis malala talakat. Zij zijn van de antitatara titopko, mila has tik. Tewa nelantewa, de Israëlian nu nifan reisan aan de mant. Iun firenena nuftini, ba itundrani, ifuani, Jesu Christi. Zij ni anton ftianen in uwa. De wita tikio muntu en farantena marna ratit fidi, fireneni is van fidi, ul. Ul. De Peter kan reizen, de omtera letteranaka fa full teo. De nanzanaka, telan rei ter. I Abraham, naurari, yaran. Tati nengis, tati am nuran kalteana, ratotikan sartan, de u. Tau was anti Madagascara, de u ombun Madagascarun, moyen orion. Au u sartani, zei, resatikia yetu. Ale piaskis, mawitana rutsara. Ti. Ti Madagascar, ti ni Moyen-Orient, yusa artani tatsikiu, tatu niengi i Abraham, tau izy mipetraka, ti Golfa Persika zany hoe, any farparitra Irak any hoany zany no niengiany i Abraham zany. De refa avy eo, de ti Abraham no niengy fa izy efa mianaka miaraka amin'ny fianakaviany avy, niala avao oran'ny kaldeana izy de nandeha tonga taty Haran tao izy no mipetraka tao Harana zany de samiteraka sananambaty izy de tao amin'izay zany mipetraka raha antaninareo hoe iza ny vadiny kaina de jereo ty zavatra ty tsy vadiny kaina ny tantaraiko fa vadiny i Abraham eny tompoko samy nanambady izy telola fa i Abraham anteraka Sara de Sara anabavy ny any tokoa satria tsirai reny fa iray ray ay tatsika tamin'ny tany farao sy Abimeleka de nandeha ny Abraham fa nisy marina ihany koa lazainy na izany ary io zany a so izy rehefa avy eo iarana niteraka Lota fantatsika Lota zanaka iarana zay manovio an'i Abraham azy de niteraka Niska ary niteraka Milka. I Milka andray no novadiny Naor. Ny niesiny zany no novadiny. Eny tompoko ny lalàna taty amin'ny Mosesy mbola ariarinariana be ary Mosesy vao mamoaka ny lalàna hoe tsy mahazo manambady hafanakaiky. Fa tamin'izany mbola vitsy ny olona dia ohatran'izay ny fandehany. Ohatr'izay ny fandehany. Genesis toko faharoambin'ny folo amin'izay zao tao Harana no mitranga ny tantara eto a. De tao ny tsonandriamanitra ny fitianan'andriamanitra olona iray olona ny fidinan'andriamanitra fa tsy firenena. Hoy ny tompo tamin'ny Abraham, "Mela amin'ny taninao sy ny havanao sy ny tranondrainao akany amin'ny tany izay asehoka anao, ahatonga anao firenena lehibe aho sady hitay anao halehibe ny anaranao, ho fitahiana tokoa ianao, hita izay manisy soa anao fa hanozony izay manozona anao, aminao no hitahina ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany hitanao vao niainga izany ny zavatra. De fa niteny andriamanitra hoe le firenena rehetra le aoriana ny asan'ny apôstôly toko faharoa no tanjony fa lalana fotsiny i Abrahama lalana fotsiny izy de iny tokoa i Abrahama nieritreritra izy hoe aizy ty zanako de ozy andriamanitra hoe jereo ry kitana fa mitovy amin'ireo nisany zanako ao asa raha hitanareo reny kitany reny fa zay no zavatra nolazainy n'andriamanitra ny Abrahama nefa izy mbola tsy niteraka tao Harana no nitranga ny tantara.
De aveo ya Abraham nidina nakani kanana amizay rehefa tonga tao izay andriamanitra voniteny hoe ity le tany omeko anao fanikananita ny mponina tao le taranaky ham taranaky noa tadintsika le tantara teo a kananita mponina tao fanitenen'andriamanitra hoe omeko anao ty fa i Abrahama tompoko dia vahiny tao amin'io tanàna io satria ny tompontany a de kananita de vezivezy tao fotsiny izy a ndraindray izy makany egipta rehefa misy mosary a de miverinao ihany a de mivezivezy eo izy fa tsy nahazo an'io tanàna io izy mandra-pahafatiny nefa nytenenina hoe omena azy io de reto ny zanaky vadiny abrahama satria nytenena hoe ohatra nyfasika anisanao raha manontany firy zanaka nateraky abrahama rosa valosa ohatra nyfasika firy zanaka naterany a voalohany a niteraka ny ismaely izy io de fomba tamin'izany fotoana izany hoe rehefa tsy miteraka le vady a de makandevo izy a de mipetraka eo ambonin'le le vady le andevo no miteraka de lasa zanakao ihany iny zay fomba zao tolo zao zay nalainy i abrahama niterany anisy ismaela zany fa tenen'andriamanitra hoe tsy izy io de zay nanaovantsika azy mangamanga mavomavo fa ave izy niteraka ny ismaela no lasa nanambady egipsianna koa ismaela avy eo de zay no nameny arabo de nisy andrina roambe folo a no nateraka ry zareo avy eo i abrahama niteraka ny isaka iny zana faharoa fa rehefa maty sara de nanambady ny ketory abrahama de niteraka nyreto olo reto zimrana joksana medana midiana jisbakary soa misy aitsika ny medana sy ny midiana ohatra de anisan'ny fahavalon' israely izy ateoriana fa zanaky i abrahama ihany ka tsy zay rehetra zanaky abrahama zany no zanaky abrahama fa ny ray amin'ireo ihany no nofidian'andriamanitra maninontsika tsy soaketa amin'izany hoe isaka ihany no nofidian'andriamanitra fa sisa degage zany ange zavatra io e verina atao amin'la tantarany toerany amin'izay tsika zay lazaiko hoe tsy haiko nareo nandrainotana tsy andraindreo fa tsy arakareo izy satria amin'ny efatra tsika vao tafaly eto a mbola roviana vao apokalipsy vo genesis toko faharoambe folo tsika zao inaora sy milka niteraka amin'ny betoela sy ny zanany sy fito hafa de i betoela indray a niteraka ny rebeka sy labana zanaky naora zany io sy milka de fantatsika av eo fa rehefa niteraky abrahama sara de niteraka ny isaka de isaka zany nanambady ny rebeka a le nandeha le zanany iny a nanambady ny rebeka de nidikan'izay zany a mbola niaisiny sa zafikeliny a io rebeka zay novadiny isaka io ary mbola tsy tapitra ny tantara satria zavatra nitranga tena nitenen'ny i abrahama mihitsy hoe aza maka vady ty akananita fa any amin'ny avandrainao maka vady zay ny antony nandefasana ny eleazara nakany arana satria mbola mipetraka tany zany a reto avany abrahama reto fa i abrahama sarary lota ihany no nakany amin'ny tany kanana de mitoy ny tantara isaka moa de fantatsika zany fa nanamafy le fanekena natao tamin'ny abrahama ny nanaovana taminy a ary isaka de tsy tompontany mihitsy koa tao kanana fa vahiny tao foana izy a raha mahita lavaka famorindrana izy de tapena ny kananita le izy a satria izy vahiny indray no miseho mahita rano a de ohatra zany niteraka rolandray isaka rehefa avy eo iny a de mbola taty aly ny toerana de iny zany isaka rehefa nakavady ozy izy tsika teo de verina tato arana tao ny onany tamin'ry zanaky betoela sy rebeka ary labana zany de niteraka anakiroa kambana izy a de sao sy jakôba de milazotsika ihany tompoko ao ihany a azafady zay tsy nanatrika reforma aloha fa de tia ny resakay tamin'izany a fa ity efa voahomako talohany tamin'ny herinandro iny a fa nisy nahitan'io ary genesis toko fa dimy amby roapolo andiny fa telo amby roapolo zao no nyresahan'andriamanitra tamin'ny rebeka tamin'izy bevokany izy rola
firenena runo kibunao ary vahoaka roa tokony hisaraka hatrany kibunao vahoaka iray toko dia ahery no ndray ka ny zokiny anompony alaontsika miato any fiasan'Andriamanitra mifidy izay olona fidiny izy Andriamanitra sika dia Andriamanitra tsy miova fotsay Romana toko fasivy rehefa nitantara ny tantarany Esos Jacob atao akibo Paul a Romana toko fasivy teny andiny fa folo fa rombe folo fa folo ka hatramin'ny fatelo mbe folo andiny fa folo izy miteny hoe mbola tsy nanony tsara na ny ratsy izy a dia efa nifidian'Andriamanitra Isaka ozy Jakoba ozy Jakoba ny tiako fa I Esao no halako mbola tsy nanony tsara na ny ratsy ry zareo a inona ny antony mba hitoeran'ny fikasan'Andriamanitra araka ny fifidianany tsy avy amin'ny asa fa avy amin'izay miantso izy ale miantso Andriamanitra miankina amin'ny fifidianan'Andriamanitra izy any fa tsy miankina amin'ny zavatra nataony Jakoba sy Esao fa raha tena mijery fiainan'izy roa lahytsika dia Esao no mateotiky kokoa noho I Jakoba satria vao mivoaka I Esao tonga dia efa fingianany Jakoba izay maha Jakoba azy mpamingana avy eo indray ry ny fidiny tamin'ny tsiasisa raikapoaka dia avy eo indray mbola rehefa nataony anina dia nysandohany ray gravy ty Jakoba ty a fa io no fidian'Andriamanitra na mpanota azy tsy miankina amin'ny fahamasinanao sy ny fahatsaranao fifidianan'Andriamanitra fa miankina amin'izay miantso izany io tompoko dia verina nankany arana indray I Jakoba rehefa le avy le nangalatra an'le tsodrano a tamin'ny Isaka dia nitsoaka ny Esao izy a dia nitsoaka ny Esao nankany arana dia mipetraka tany izy tonga tany arana izy dia nahitany Raely sy Lea nanompo ny Labana zanaky Labana ireo zanaky ny dadatohany nanompo ny Labana nandritra amin'ny fito taona izy azahoana ny Raely fa le any nome ny Labana azy dia ozy Labana hoe aty aminay ny zokiny mandeha alohan'ny zandriny hitanareo le akamely be mahazo an'i Jakoba amin'izany na tsy niteny ary Andriamanitra hoe mety nataon'i Jakoba na tsy mety a dia olona jentilisary no miteny anazy hoe nenay zokiny mandeha aloha izay vao zandriny nylahy elahy zandriny ireny mandeha aloha zokiny lahy tsy mety ny nataony lahy izany ankeo tantara io izany nataon'Andriamanitra misy zavatra hitenenany ianao foana voatery nanompo indray izy fito taona izay vao nahazo ny lea Raely azafady satria le aka ny menana azy sotra anareo ainareo mbola manaraka tsara ihany lea sy Jakoba avy eo niteraka ny Robena niteraka ny Simeona niteraka ny Levi niteraka ny Joda avy eo a satria tsy niteraka Raely dia izay le fomba tamin'izany hoa rehefa tsy miteraka le vady a dia maka andevo izy a dia iny mipetraka eo amboniny a dia zanaka iny lasa zanany dia ibila izany ny andevo ny Raely a dia iny no niterahan'i Jakoba ny Dana sy Neftali dia tsy nanaiky le a andao koa izy mba avoaka anay koa na dia efa niteraka efatra ary izy navoaka ny lea ihany koa I Zilpa dia niteraka ny gada sy Yasera io ny andevony lea taty aorina elabe izay vao ay dia avy eo izy niteraka ny Isakara sy Zebolona taty aorina elabe Rahely izay vao niteraka ny Josefa sy ay dia nidina taorinany Josefa iny ny vavy tokana dia taorinany dina no niteraka ny Benjamina ireo izany a no zanak'i Josefa roa mbe folo a efatra amin'ny mamany tiany ny lea betsaka indrindra ny Bila roa ny Jilpa roa ary ny any Raely anankiroa izay ny tantara rehefa lehibe ny zanany dia nenanankarena hatrany a I Jakoba izany a dia niady tamin'ny Labana izy farany satria
nialaza lapana dia nandeha niverina nakanekanana indray izy a dia teny an-dalana izy fanena amin'ny sao a dia nenjehan'ny eritrerina izy dia nanotetika ilana amin'ny atezerana amin'ny sao izany a dia zarainy roa ny convoi ny convoi voalohany misy eneny lea le tsy tiany kokoa dia raha tafihany sao izany dia mbareny aloha ny maty convoi faharoa misy eneny raely efa vizana tamin'ireny sao izay vao mety ambelen'ny raely fa izy ety amin'ny fahatelo grave ty jakôby tya zany ny olona fidian'andriamanitra tompoko tsy ny olona tsara fa ny olona tiany ary tsy miankina ny fitiavana ny dia ny alavany arana izy a dia niverina tany amin'ny tany kanana indray ireo izany a nisan'ny zanany roa ambin'ny folo a telo ambin'ny folo ambaky ny dina izay tsy tenenina firy zao dia hitantsika tsara fa tsy izay zanak'i abrahama akory ny taranaky abrahama fa izay ny fidian'andriamanitra ihany satria ny anesao izany izao dia tsy izy zay menamena rehetra dia mavomavo rehetra dia tsy voafidy daholy avy eo esao nanambady ny zanak'i ismaela dia iny natonga ny teraka ny edomita dia lasa amin'izay tsika tonga amin'izay ny an'i jakôba dia nidina taty indray josefa tsika izao josefa namidi ny rahalahiny obabo tany egipta dia haintsika ny tantara jakôba koa izany mbola tsy tompo tany fa mbola vahiny tatao amin'ny tany kanana ihany izy a dia josefa taty amin'ny gosena dia nomeny farao i gosena nomeny farao any josefa sy ny zanaky taranaky jakôba rehetra izay nandehanakany noho ny mosary tadintsika izay a matratra ny mosary ihany koa tany nge dia efa nisy ny mosary dia nandehanakany izy nisan'ny jakôba menakavy izay nidina tany amin'ny gosena tany egipta dia fitopolo a nisan'ry zareo tamin'izany raisintsika amin'izay ty anankiray ity izay ntsika vao mandray an'ity dia manompoka fenotsika tsy kelikely ndray izy ny fenotsika dia ny genesisy toko voalohany ka hatramin'ny toko fahatelo a nitantarany fahariny ao dia ery amin'ilay misy flesy kely ery no apetrantsika ny noa sy ny safidrana tato izany ny aingy noa sy ny safidrana dia ry amin'ny ilany ary ny apetrantsika ny genesisy toko voalohany ka hatramin'ny toko faraky ambin'ny folo a ao anatin'io ohatra misy tebiteboka satria tsy fantatra tsara ny taonan'io hoe 3500 talohan'i jesos kristy sa oviana ny fandehan'io genesis io dia iny ny antsoina hoe tantara tany am-piandohanana histoire primitive izay zany ny tantara voalohany iny dia toy izantsika ihany taoarana taony ny antsona ny abrahama mila tadintsika izay fa taoarana no ny antsona ny abrahama ity tsipika rehetra mahitsy ity iny iny izany a tany kanana ao kanana foana izy izany no manao an'iny tsipika mahitsy iny raha vao iny a fa raha vao ty dia any amin'ny toerakafy izy izay dia raha vao ty dia any amin'ny toerakafy izy izay teo anelanelany iny tao amin'ny tany kanana izany misy any abrahama isaka ary jakôba teo amin'ny roa arivo taona talohan'ny jesosy kristy teo eo a no misy ny tantarany izy telo mianaka abrahama isaka ary jakôba ny genesisy toko faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo no mitantarany tantarany ireo io izany zay fanitsy ohatra izao izy dia niara-ny ainy raha te hijery ny tantarany abrahama isaka jakôba ianao dia genesisy toko faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny toko fahadimy ambin'ny folo dimampolo no misy ny tantarany izy telo mianankireo midina ato tsika dia any egipta tsika izao eo amin'ny sivanjato sy arivo taona talohan'ny kristy eo any egipta ity tsipika ity izany a any egipta ny zanak'israely sy ny tantara rehefa aty any egipta izy amin'io ao a verenantsika ihany io rehefa avy eo dia resantsika hoe le nandehanana tany egipta na dia resaka mosary ary a efa nambaran'andriamanitra tamin'ny abrahama
Josefa nandena kany Egipta fa Abraham nefa nitenena an'Andriamanitra ny teo Genesis 15:10 hoe hoy tompo tamin'ny Abraham aoka fantatra ao marina fa ho vahiny any amin'ny tany izay tsy azy ny taranakao any Egipta tany izay tsy azy io ary anompony olona any kampahoriny efa 100 taona izy presisy tsara mihitsy ilay taona teto fa izany firenena izany kosa ny egiptianina izany a izay hotompoiny dia ho tsaraiko ary rehefa afaka izany dia hiala avy ihany nitondra rena be diaibe ny taranakao dia hitatsika tokoa fa nitondra volamena zavatra be diaibe izay nanaovany taberna kely a rehefa niala tany Egypta ary zareo fa tamin'ny androny Abrahama nefa nitenenan'Andriamanitra n'izany zavatra izany raisintsika indray la fay anankiray dia fenoantsika ny ao anatiny Genesis toko voalohany ka hatramin'ny toko faraika ambin'ny folo tsika teo tamin'ny tantaran'ny fiandohana dia ny toko faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo izy dia ny tantaran'ireo razambe ireo razambe ireo no antsoina hoe patriarka tantaran'ny razambena ny patriarka Abrahama Isaka Jakoba ary Josefa izay ny ato ao tsika misy boky anankiray tao anatin'io tsy tantara tsy mitantara tantara izy fa mitantara hafatra bokin'izy aza iza mahay tamin'io fotoana io talohan'ny 500 sy arivo taona talohan'i Jesosy Kristy ny bokin'ny Joba dia izay no metrahantsika azy ato any izany nahitantsika azy a hitantsika tsara ny temanita sy ny ohatra izany a dia domita daholo ireny temanita sy ry le elifaza sy ry bildada sy ry zofara ireny a dia hitantsika fa ny arena tamin'izany fotoana izany mitovy amin'ny arenany Abrahama ny Joba hoe manana ondry be diaibe omby be diaibe mpanompo be diaibe izao be diaibe tovy amin'nyendry Abrahama sy ry Isaka tamin'izany fotoana izany no ny ainana an'io zavatra io izay izany a dia efa hitantsika izay zany ny bokin'ny Joba vita izay ny bokin'ny Genesis dia verinato indray tsika ato izany misy zanak'Israely izao 70 izy ny ainga tao a dia ry Jakoba mianaka 70 izy ny ainga tao a teo amin'ny 100 taona teo izy no ny aina tany Egipta dia fantatsika le farao izany lasa tsy nahafantatra ny Josefa tsony a fa natahotra izy ny zanak'Israely satria ny tombo isa be diaibe ny be isa be ny isan'ny zanak'Israely dia izay no nahatonga ny farao nanjary nanandevo an'ny zanak'Israely izany natao voalohany izy ary a invité spesialy ary zareo a VIP mihitsy a dia farany lasa andevo izy satria natahotra azy farao dia nanandevo azy dia hitantsika amin'izay fa rehefa vonoana daholo lehilahy rehetra mba tsy hiteraka be diaibe ny zanak'Israely dia nisy lehilahy anankiray natao tao anatin'io zozoro io dia afaka tamin'ny rano dia izay mahatonga ny anarany hoe mosesy nalaina tamin'ny rano izay ny dikany hoe mosesy nalaina avy tao amin'ny rano na moizy dia ainareo ny tantara mosesy farao avy eo fa iny izy la nahita an'la roy memy dia teo ny tenenan'Andriamanitra hoe vao ny oloko dia izany mihitsy niny ka dia ozy izy hoe za tsy mahay miteny dia meko anao izany arona io mpitondra teny dia io izy sy arona ny teny hoe afao izahay avelao ny oloko andeha mba anompo an'Andriamanitra dia ozy izy farao hoe tsia tsy nanaiky farao a dia vita izay a dia tonga ny loza folo ny avandra ny hitantsika eto ny valala ny aizpito ny aizkitoka dia ny farany loza fahafolo farany dia ny fahafatesany lamatohany Egipta rehetra izany a nandritra n'iny satria tsy nisy maizina foana ity zavatra ity ato misy raha rehefa tsisy rano tolambaravarana dia maty ny lamatoa tsy nanana izay ny any egiptanina dia noho io raha io ny ariny zanak'Israely dia retsy nanomboka mbola mitomany amin'ny zanany maty reto nanararoatra ny tsoaka fa rehefa nytsoaka izy tratra teo anatin'io ranomasina io ihany dia tsy hitanina le re nanenjika amin'izay ny miaramila ny farao avany
de tsita ny atao de kanjo ny saraka roa ny ranomasina dia nandeha tany maina izy dia niseho niditra ihany miaramila farao ny enjerany ranomasina tao maty daholy ny miaramila izay nitsofoka tao dia iny zanak'israely nanomboka nandeha tany enefitra amin'izay omena antsika ny tantarany zanak'israely hoe ahoana ny dinalehany ny dinalehany a dia voalohany a tia ny tena tokony lalana raha miala va ty egypta zany a dia mandeha amin'iny lalan'ny filistina iny a dia tonga ty akanana iny zany lalana tsotra indrindra tokony eo amin'ny tapabolany eo ry zareo dia tonga any mandeha tongotra fa tsy izay no nitondran'andriamanitra azy satria be fahavalo iny be dehibe ny dahalo amin'iny a ka so dia matiny dahalo any ireo sady mbola mila taizaina ihany koa izy manaraka ny tompo a dia izay no nitondrana anazy amin'ity lalan'ny sinay tia ny sinay a satria mbola homena ny didifolo izy a ato sinay zany raha iny lalana iny nalehany dia tokony heritaona izy tafiditra atao amin'ny tany kanana heritaona izy ny tokony tafiditra atao dia mila azotsika tia ny ranomasina mena fa tsy nepita teo izy fa ny tena nepitany a dia teto ty le antsoina hoe ranomasiny jozoro na amin'ny teny hebreo ara zany ny ilazany an'io dia ranomasiny jozoro no nepitany zanak'israely fa tsy ity akory zay zany a ny fandehan'iny dia nandeha reo dia tonga tany amin'ny sinay a dia tao no nitenenan'andriamanitra azy ny vatana na nomenany zan'andriamanitra azy ny didifolo a dia avy eo mosesy naka tablety a satria ozy andriamanitra hoe tsy maintsy ao anaty tablety ihany namakinareo ny teniko ndray androany arao le andriamanitra dia io izy fanahazo a dia teo ihany koa eny an-dalana eny no nomena ny taberna kely a dia ohatra zao ny fandehany a rehefa miainga ny andry afo sy ny andry rahona dia miainga koa ny taberna kely a dia rehefa mipetraka iny dia velarina ny taberna kely a eo fivoniny zanak'israely dia manodidina ny foko raiky ambe folo dia reto anakitelo reto ny fokony levy a zay ny ainany tany raha fitopolo nisan'ny zanak' jakoba ny ainga tany egipta dia nomery toko voalohany andinin'ny fadimy ambe fapolo ka hatramin'ny fafito ambe fapolo dia milazan'izao hoe ary zay rehetra vo isa tamin'ny zanak'israely araka ny fianakaviany hatramin'ny roapolo taonany miakatra dia izay rehetra azo alefa nafika avy amin'ny israely izay rehetra vo isa dia dimapolo sy dimanjato sy telo arivo sy enina hetsy lehilahy roapolo taonany miakatra io a tsy nisaina tao anatin'ireo kosa ny levita araka ny fokony zany hoe miainga fitopolo izy a ao anatin'ny efajato taona izy lasa dimapolo sy dimanjato sy telo arivo sy enina hetsy izay no natonga ny farao natahotra ny zareo dia nanandevo azy inona ny antony nandefasana ny zanak'israely ho any egipta ny antony nandefasana ny zanak'israely ho any egipta dia ho fanatanterana n'la teny fikasan'andriamanitra hoe hivahiny efajato taona any amin'ny tany izay tsy azy ny taranakao fa faharoko ty le genesis ty le izy hoy ny tompo tamin'ny abrahama aoko fantatra ao marina fa hovahiny any amin'ny tany izay tsy azy ny taranakao ary anompony olona any ka ampahoriana efajato taona izy fa izany firenena zany kosa izay ho tompony dia ho tsaraiko ny egiptianina io zany a ary rehefa afaka izany dia hiala avy ihany mitondra fananana be dehibe ny taranakao fa amin'ny androny zafy afy dia hiverina aty izy verina any amin'ny tany kanana zany satria maninona satria mbola tsy feny ny eloko ny amorita hatramin'izao ny amorita zany a foko anankiray ao amin'ny kananita zany hoe na hiverina izy a hitsara ny kananita zay no tanjona elany tany sy hiverenany rehefa av eo ary akanina an'ilay tany amin'izay olovany a satria rehefa feno ny eloko ny amorita dia azo tsaraina sy azo vonoana amin'izay ny amorita zay zany ny fandehany nandefasana ny zanak'israely tany tonga tato kadesy barnea ry zareo afaka heritaona latsaka kely nandefa mpisafitany roambe folo i mosesy ijeryny tany kanana dia nandeha tany zareo dia nahita voaloboka tena olona anankiroa mihitsy milaza grapola voaloboka anankiray tena tsara be vokatra any saingy zao le olona any koa ngeza be mihitsy a tsy izy vitatsika miditra any a dia tsy netinihitra izy fa josoa asikaleba ihany niny hoe efa nomen'andriamanitra antsika io dia andao antsika hiditra any a dia rehefa tsy nino a d
de tsina velan'Andriamanitra. Raha azo nareo ny tantara fa nandeha any zareo rehefa avy eo a. Rehefa nanaiky izany izy hoe eny Marina ny Josoa sy Kaleba nandeha any fa resy izy rehefa nandeha tany. Vitan'izay, nasain'Andriamanitra ny renireny efapolo taona. Efapolo andro izy no nisafy tany tao a, dia efapolo taona izy ny renireny tany amin'ny tady ka tany efitra mandra-pahafatin'ny roapolo taona ny miakatra rehetrarehetra izay nivoaka avy any Egipta. Zay no lazainy Nomery toko faefatra ambin'ny folo hoe lazay ho aminy hoe raha velona koa ho ny tompo dia araka ny lazainareo teo atsofoko no ataoko aminareo. Ety amin'ity tany efitra ity no hiapatraparan'ny fatinareo ary anareo rehetra izay voaisa araka ny nanosananareo dia hatramin'ny roapolo taona ny miakatra izay efa nimonimonina tamiko dia tsy hisotoagna any amin'ny tany izay nananganako tana namponeinana anareo afa-tsy Kaleba zanaky Jefonesy, Josoa zanaky Nona ihany. Araka nisan'ny andro efapolo izay nisafonareo ny tany nefa ny andro iray ho soloana taona iray dia arak'izay no hitondranareo ny elokareo efapolo taona ka ho fantatrareo ny fandavako anareo. Dia izay no natonga ny zanak'Israely nyrenireny tany Egipta. Raisintsika indray la anankiray dia fenontsika ity efa feno angambany sa mbola tsy feno. Iny izany ilay firenirenena tany Egipta natsoina hoe Exode tany amin'ny tany efitra mantsy. Exode efapolo taona reo a teo amin'ny dimanjato sy arivo ka hatramin'ny efajato sy arivo talohan'i Jesosy Kristy teo a no nitrangy izany. Dia eo anelan'io izany a dimanjato sy efajato teo a dia soratantsika Mosesy sy Josoa. Tao ny fotoana ny ainany Mosesy sy Josoa. Ao a. Dia raisintsika indray ilay anankiray rehefa feno iny eto izany tsika izao dimanjato sy arivo taona ka hatramin'ny efajato sy arivo taona. Dia iny a ny tantara Mosesy no tantara ao anatin'io rehetrarehetra io. Dia ho raisintsika amin'izay ny boky ao a ny boky mitantara an'izay tantara rehetra izay a dia ny Eksôdôsy. Ny Eksôdôsy a no mitantara an'izay mizara roa izy io. Tapany voalohany a ny Eksôdôsy no mitantara azy a. Dia Mosesy a hatramin'ny fahavalopolo taonany a no nitantarainao. Dia ny afatra mifandraika amin'io izany momba fanatitra sy ny rehetrarehetra dia ny Levitikosy. Izany hoe tao anatin'io fotoana io izany no nanomezana ny bokyn'ny Levitikosy fa ary amin'ny afatra izy fa tsy atỳ amin'ny tantara. Izay no tsy azahoantsika loatra ny bokyn'ny Levitikosy. Dia Nomery koa mbola mitantaratantara izy a fa efa ty amin'ny tapany faharoa manomboka eo amin'ny valopolo taona ka hatramin'ny roapolo amin'ny zato taona eo i Mosesy a no tantarainy Nomery a la firenirenena efapolo taona tany amin'ny tany efitra. Dia ny afatra mifandraika amin'iny dia ny bokyn'ny Deuteronomia. La salamo fa sivifolo efa vakitsika kely teo ny tapany a dia salamo soratan'ny Mosesy noho izany a iny salamo iny izany a dia tao ihany koa no nisoratana. Ao ve? Ao ve nareo? Ao ary tsika. Toy izantsika kely izy any dia akaina kely tsika rehefa avy eo. Miditra amin'ny Josoa tsika izao. Josoa izy no nandimby ny Mosesy a ny misiona dia reto zavatra anankitelo reto ny asa nampindraketana ny Josoa ato aloha ato tompoko. Ato ty mavomavo ty. Voalohany a hitondra ny zanak'Israely ao amin'ny tany Kanana. Hapiditra ny zanak'Israely ao amin'ny tany Kanana. Izay ny asan'ny Josoa. Faharoa andringana ny Kananita asa fitsarana eto izany satria feno ny eloky ny Amorita dia mila azo aringana amin'izay izy. Andringana ny Kananita ny tanjony ary io dia hoe aza sy namiangana na ray aza fa aringana daholy. Ny fahatelo a ny antony andringanana anazy dia ho fitsarana ny faharatsiany satria ratsy loatra ireo olona ireo. Tsy le ozina loatra izany ny tsarana ny Kanana fa ny faharatsiny ny Amorita. Rehefa feno ny elony dia tsarainy izy. Ho fitsarana ny faharatsiny izy ireo no antony andringanana anazy. Deuteronomia toko fasivy andiny faefatra sy fahadimy no mahitantsika an'izany hoe ary rehefa voaroaka ny tompoandriamanitra ho anoloanao izy ireo dia aza miteny anakapo hoe ny fahamarinako no nitondrany tompo a nihiditra andovy ity tany ity fa ny aratsy-panahan'ireo firenen'ireo no
andro an tupo de mantra wazi wan lono. Say, tin fatara ni Israel zadras a wuni tan kanana fanfara tidni kananita nu andruana ni kananita tau. Tin fa marina nona nits punono de anano andu van tan fanaratipana andro firenendo andro an tupo de mantra wazi wan lono. Ha tun tenze ni anan tumpta ni Abraham si sakar zakoba raza no anzan se fumena letene. Enono andovanty tankananty tsy nahazo ny topoka Abraham sy Isaka ary Jakoba. Faharoa ny antonandrianana ny kananita dia mba tsy hatonga ny zanak'Israely hiaroaro amin'izareo ka hivady aminy izany dia lasa naraka ny andriamanina. Izay ny antony faharoa. Izay mahatonga hoe ariga raha daholo tsy asiana miangana na ray aza. Fa raha vao misy miangana io dia hovadiany zanakareo reo a. De anaraka ny andriamanitra ireo ny andriamanitra ny zanakareo. Izay ny antony. De ny mission fahatelo no mpanaovina ny Josoa dia izarany tany amin'ny fokon' Israely. Hoe mena samy mena ny taniny avy a ny foko tsirairay avy amin'ny Israely. Izay izany ny asa na mpanaovina ny Josoa. De nanao nataony ny asa dia ty le tany a ny zanak'Israely dia ho zaraina amin'izay. Ohatra izao ny fizaran'ny fokon' Israely zany a rehefa mipetraka tao amin'ny tany kanana izy. Ny any Cisjordania ny antsoina hoe Cisjordania dia ty amin'ny sisiny ity. Iny ny ilany andrefana zany ny Cisjordania. Ty ny Jordana ony Jordana ity a dia izay avatia ny atao hoe Cisjordania. Enintsika izany indraindray amin'ny radio. Ny foko ao a dia ny Simeona ty izy ity. Ty ambany ity ny misy azy a Joda ty fokon'ny Joda ity ampovoany ity a ny Dana aty ambony aty izy izay raha tsy diso a aizy Dana ty izy ity ka teto akaiketo a I Neftali a Neftali no ty ambony ity ny Asera eo akaiky Neftali eo ny Isakara ty ambanimbany kely ity ny Zabolona eo akaikaiky eo ihany koa. Ny Efraima izay taranaky Josefa dia ity eto ampovoany eto ny Efraima dia ny Josefa koa misy ny atsasany Manase ty ny atsasaky Manase a avatia amin'ny Cisjordania. Fa ry ary ampovoany ary izany ny antsoina ay dia Benjamina ty kely indrindra ty satria izy vitsy indrindra ato amin'ny Benjamina. Fa ny Transjordania zany aty ampitan'ny Jordana aty amin'ny ilany aty a misy foko rostapany janona taty fa tsy ny ampita tany a dia ny fokon'ny Robena aizy Robena ty ambany ity ny fokon'ny Gada eto a dia ny atsasaky Manase nisy ny atsasaky Manase taty zany dia ny atsasany a iny ambony iny. Izay ny fizaran'ny zanak'Israely. Ny Levita tsy nahazo a I Manase no Josefa nahazo anjaran-droa satria lasa izy ny lahamatoa no le izy nanavitra tany Egipta fa ny fokon'ny Levita tsy nahazo satria Andriamanitra no lovan-dry zareo. Raisintsika indray le tantara midina ihany tsika izao 1400 talohan'i Jesosy Kristy ka hatramin'ny taona 1050 talohan'i Jesosy Kristy. 1400 ka hatramin'ny 1050 no soratantsika eo dia Kanana. Tao Kanana no mipetraka ny zanak'Israely a tamin'io fotoana io. Mizara telo ny tantara ao anatin'io. Ny tantara voalohany a dia tantaran'i Josoa. Fanafihana ny tany kanana zany ny Josoa. Fanafihana Josoa. Dia verenantsika amin'izay mission Josoa vitany ve mission Josoa sa tsy vitany. Napiditra ny zanak'Israely tao kanana i sa tsy napiditra? Napiditra. Ok iny izany. Voazara ny tany tamin'ny fokon' Israely sa tsy voazara? Voazara. Tafiditra izy izany. Ringana kananita sa tsy ringana? Tsy ringana. Io izany ny olana. Dia io lasa hipetraka olana ho an'ny zanak'Israely nandritra ny fiainana satria tsy ringany Josoa hatramin'ny faran'ny kananita. Miditra amin'ny mpitsarintsika izao. Mpitsarintsika izao. Avy lepitany Jordana izany nidiran'ry zareo tao amin'ny tany kanana natao atsapaka le tany dia efa nahazo ny tany ry zareo fa ny olana
tsy matin Josua daholo kananita rehetra. Ao tsy vita izany ilay mission Josua, vokatra izay mission Josua izay dia Tsara toko faharoa andiny fahavaloka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Tia famintinana ny bokin'ny mpitsara. Tsara toko faharoa andiny fahavaloka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Ary maty Josua zanak'Nona, mpanompon'ny tompo, rehefa feno folo amby zato taona ny androny. Ary izany taranaka rehetra izany koa dia na voahongana any amin'ny razany koa taranaka hafa izay tsy nahalala ny tompo na ny asa nataony ho an'ny Israely nitsangana ny andiby azy. Hitanareo ty le hoe mahalala an'Andriamanitra. Ity izao tsy mahalala ny tompo na ny asa nataony ho an'ny Israely no nitsangana ny andiby azy. Io ny anarantsika amin'ny 28. 28 izany izy fa tsy 29. 29 tsika samany am-piangonantsika avy. Nanao izay ratsy teo amason'ny tompo ny zanak'Israely satria nanompo an'ireo bala ka nafohy ny tompo Andriamanitra ny razany izay nitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta. Nanaraka Andriamanitra hafa tamin'ireo Andriamanitra firenena manodidina azy izy dia nikoaka teo anatrehany ka natezitra ny tompo. Eny nafohy ny tompo izy ka nanompo ny bala sy ny Astarte. Le bala sy ny Astarte ireo izany ilay Andriamanitra ny kananita izany dia vavaka tamin'ireo izy. Dia nirehitra tamin'ny zanak'Israely fa tezeran'ny tompo ka natolo ny teo an-tanan'ny mpamabo azy izay namabo azy izy. Ary nandeha namidy ny eo an-tanan'ny fahavalona ny didina azy. Tsy najanona teo alohan'ny fahavalony intsony izy, nataiza ny voany ady dia namely azy ny tanany tompo ka nampahory azy arak'izay nolazainy tompo sy arak'izay nianana taminy ka ory indrindra izy. Ary ny tompo nanangana mpitsara izay namonjy azy tamin'ireo namabo azy. Izay tantara raha ataontsika amin'ny sarisary izay teny lavabe izay matetika rehefa baiboly dia tsy azo fa rehefa sary dia azo. Makaka so averenantsika satria tsy nahalala an'Andriamanitra ny zanak'Israely dia nanompo Andriamanitra hafa izay ilay revolta ao dia voatsidiko foa ny ty azafady revolta dia rehefa nivadika tamin'Andriamanitra izy a dia nandefa fahavalo Andriamanitra mabo azy izay ilay roinina dia rehefa avy eo izy rehefa ory indrindra izy a dia nibebaka tamin'Andriamanitra dia rehefa mibebaka tamin'Andriamanitra izy a dia nandefa mpitsaran'Andriamanitra hamonjy azy. Dia rehefa milamina ny fiainany dia lasa indray izy manompo Andriamanitra hafa dia nandefa fahavalo indray Andriamanitra amely azy dia mibebaka indray izy rehefa vo dia mandefa mpitsara indray Andriamanitra. Roambe folo ny isan'ny mpitsara nihodikodin'ohatra izao foana izany fa ndeha nitantara zanak'Israely tao anatin'ny fotoanany mpitsara io. Izao ny tantarany dia tsy hidirantsika avy ireo mpitsary ireo fa raisintsika indray ilay taratasintsika mila fenoana. Taratasintsika mila fenoana dia mpitsara indray izany tsika izao mila 400 hatramin'ny 1050 ao amin'ny tany Kanana. Efa eto tsika verineto a ao amin'ny tany Kanana ny tantara no miseho. Vidiny raisintsika indray ilay anankiray. Ny anankiray indray a dia ny tantarany mpitsara toko voalohany ka hatramin'ny toko fahaenina ambin'ny folo izay ilay mitantara n'ilay tantarany tantaraiko teo a mpitsara roa ambin'ny folo ny verimberina teo. Fa manomboka eo amin'ny toko fahafito ambin'ny folo izy a dia tsy mitantara mpitsara intsony fa ny zava-misy tamin'izany fotsiny sisa ny lazainy eo. Eo zava-misy tamin'izany fotsiny lazainy eo a le Benjamina sy ohatrany dia nirota koa ato tamin'ny fotoanany mpitsara io izany no nanoratana ny bokyny Rota ao. Dia manaraka ny Samoela voalohany toko voalohany ka hatramin'ny toko fahafito a ny tapany fahatelo amin'ny mpitsara satria Samoela dia mpitsara. I Samoela no mpitsara farany raha ny tena izy. Samoela mpitsara farany dia mbola i Samoela any tantaraina eo amin'ny toko fahafito a fa manomboka amin'ny toko fahavalo amin'ny Samoela izany a dia efa le nangataka mpanjaka amin'izay ny zanak'Israely nangataka mpanjaka amin'izay izy ao lasitsika
Defa ita tika ta olsa mbuketo wa fatani mni Samuel afulu antik zao. Samuel anrentiri, tika I Samuel ati ptara farani ya. Tina naiki anme panzak Samuel. Nangata katam ni zanik Israel, fatina naiki isati ni antur nangata zanik Israel panzaka. Tete ituvi amni. Mantite na futa jeroni firene na mantite na reta mana panzaka kumanini tiki ntsimba mana na panzaka neva tamzai zani tata na nande banta zani Israel te nande banta ntunda zana tsunami teokrasi tete yali omniu fitunda nande mantu izi alomzai zai mba ulla ni tunda neva tsi nande manta itun te zani na niki ni Samuel neva nande manta na niki ano refam tada na reu bil na reu meko. Refa mangataka mafina reo, te meko fa te azu ni, sa aza na reo na reo refisani ta te afina reo, te isolu nun meni azi. Ta fa mfuku ni, Benjamin. Nfide ni, soli ande manta zani azi, fa mfuku ni, Benjamin. Te tuiza tike yani zi ha, soli ha, te ya te wamni, di mapulu, se arrivu, katra mni ful se arrivu, taluan zi so Kristinu, nanzakani fa pultona teo nu, nanzakani tamni zanaki Israeli. Te sol te panzaka tsina katua nandemantra miti. Te tsina azu nandibiazan sana ni afeo. Teo natana zana ksol ya naman David. Fa tsina azu nandibiaz. Nuiz tsina katua lufu luandind. Fa farukua. Afa nuiz ya fa mfuku ni Benjamin. Sati ni Tsudran na tonza kopa tam sana zay tsudran fam nanina omni Genesis toko fasivy amby fapolo a de blasan zao ri tsud ho de renralanao enao nitananao de ho amvozony avanao iakoaka fozo fahavalonao azafady iakoaka eo anatrehany zanaky ny rainao eo anatrehanao zanaky ny rainao jereo iakoaka eo anatrehany Juda zany zanany retraretra. Satria zanaka liona Juda. Io zao nemeko aketo mampiseho fa Juda mpanjaka. Zanaka liona, liona mampiseho fa Juda mpanjaka. Avy ny remby ianao anaka mamitsaka mandrotolo liona izy. Te mpanjakana dia tsy hiala amin'ny Juda. Io. Tsy hiala amin'ny Juda mihitsy ny teny fanjakana. Ary ny te mpanapahana dia tsy hiala eo anelanelan'ny tongony mandra-patonga ny silo ka ano azy ny firenena maro. Raha tao tsika amin'izay zany ny taranaka Juda avy amin'ny Matio toko voalohany le tsy tiatsika ihany nanteraka ny anina dia zao ny fandehan'izy io. I Abrahama nteraka ny Isaka, Isaka nteraka ny Jakoba, Jakoba nteraka ny Juda avy tamin'ny Tamara. Dia I Juda nteraka ny Fareza, Farezaka nteraka ny Ezrona ohatra izany a. Tonga taty amin'ny Salomona nteraka ny Rahaba, andray nanambady ny Rahaba dia nteraka amin'ny Boaza. Boaza nanambady ny Ruta nteraka ny Obeda, Obeda nteraka ny Jesse. Dia Jesse nteraka ny Davida mpanjaka. Dia hitantsika izany Davida mpanjaka avy amin'ny taranaky Juda. Ao anatin'io Matio toko voalohany io misy vehivavy anankitelo. Anankitelo ihany vovavy voasoratra ao. Fa ny vehivavy dia tsy isaina ao anatin'ny tetiarana. Fa reo vehivavy ireo dia vehivavy tsy milay. I Tamara dia vadiny Oza. Tsy Oza azafady fa I zanaky Juda. Fa I tsy niteraka tamin'izany iny a dia nanambadiny anankiray indray a dia tsy maty koa iny tsy niteraka dia tokony isy zanakaray fa tsy meny Juda tsony hoe sao dia maty ao io. Dia tsy nananjanaka izany Tamara dia modinanao mpivaro teny Tamara. Ka efa maty koa ny vadin'ny Juda mba nanalazy kely izy kay I Tamara le vinantony no ny vadiny dia izay niteraka ny fareza. Tanareo fa tsy milay. Faharoa Rahaba, Rahaba koa, Rahaba koa dia vehivavitsanga le tao Jeriko. Dia inona nambady ny Salomona dia niteraka ny Boaza. Mety zanany direct Boaza fa zanany ihany a. I Ruta vehivavy Moabita zany hoe tsy zanak' Israely fa jentilisa dia iny nefa niteraka ny Obeda, Obeda niteraka ny Jesse dia Jesse niteraka ny Davida mpanjaka. Zany ange io Matio toko voalohany io e misy an'izany ao anatiny ny vehivavy rehetra ao dia vehivavy farany koa moa zany dia I Maria izay niteraka
tsinanambady. Eh? Gamo Josefa na bevokazy. Tsisy milay daholo vehivavy rehetra, saingy Andriamanitra dia mamindra fo. Tsy miankina ny fahatsaranao ny fidianan'Andriamanitra anao. Toizantsika ny tantara raisy David. David tsika izao a, izy dia olona araka ny fon'Andriamanitra, izy nandresy ny fahavalon'ny Israely rehetra, teo teo nanomboka efa resy daholo ny fahavalo, na mbola nisy velona ary dia efa mitsipozipozy. De na vita lapa ho anazy David rehefa avy eo dia izy kasanao tepolo ho an'Andriamanitra. Hoe zara mitoetra ao anaty transokera ozy izy dia Andriamanitra re anaty tante a, dia andehanao trano a, fa tsy navelan'Andriamanitra izy satria feno rano tanany le izy ny ato amin'ny fahavalony rehetrarehetra. Dia ny nataony dia nanangona fitaovana ho an'ny tepolo fotsiny sisa. Dia izy no nanao fanekena ihany koa tamin'Andriamanitra tao arinany Noa sy I Abraham ary Moses mantsy azafady. Dia toizantsika ihany tsy ino a tsy tajanona eo tsika fa manjary tavela 1050 tsika izao ka hatramin'ny 930 a, io a no antsoina hoe fanjakana tokana. Ny mpanjaka tao anatin'io izany a dia Saoly a, David ary Solomon. Saoly, David ary Solomona mbola mpanjaka anankiray no nitondra ny zanak'Israely a hatramin'ny 930-31 talohan'ny Jesosy Kristy. Izay a feno iny a dia miditra amin'ilay anankiray indray tsika rehefa avy eo 1050 tsika izao ka hatramin'ny 930 talohan'i Jesosy Kristy ilay nyresantsika teo. Ny tapany voalohany eo amin'ny tantara io dia fanjakana tokana hozy isintsika, royaume unique. Fanjakana tokana no ny ainany zanak'Israely tao amin'ny anatin'io izany hoe nisy mpanjaka tokana no nitondra ny zanak'Israely. Ny Saoly sy Davida dia hitantsika eo amin'ny Samoela voalohany toko fahavalo, toko fahafito efa hitantsika tetsy ambony. Samoela voalohany toko fahavalo hatramin'ny mpanjaka voalohany toko voalohany andinin'ny faharoa. Izay izany a ny tantaran'ny Saoly sy Davida rehefa te hijery ny tantarantsika. Dia ny tantara voalohany ray manontolo ihany koa a dia miresaka ny Saoly sy Davida avokoa. Raha vao te hijery ny tantaran'ny Davida sy Saoly tsika izany, Davida na I Saoly a dia amin'ireo foany Samoela voalohany toko fahavalo a, Samoela faharoa ray manontolo a, ka tsy amin'ny mpanjaka voalohany dia ny tantara voalohany ray manontolo ihany koa. Ny afatra izay ny boky soratana tao tsy tantara dia ny salamin'i Davida sy ny salamin'ny Asafa rehetra izany a dia taony nanoratana azy. 1050 hatrany 1050 izany salamo voalohany ka hatramin'ny fahasivifolo a sy ny salamo hafa. Fahasivifolo moa tsy ao fa efa tery ambony tery. Izay ao daholo izany misy endreny a, rehefa mamaky endreny nareo dia efa hitanareo ny tantara hoe nisy mpanjaka tokana teo amin'ny zanak'Israely a dia Saoly sy Davida. Toizantsika ny tantara Solomona tsika izao. Nanjakan'ny Solomona 971 ka hatramin'ny 931. Izy Solomona dia zanak'i Davida tamin'ny Batseba vadin'ny Uri fantatsika izany. Dia nanjaka nandimby an'i Davida izy a, dia nangataka fahendrena tamin'Andriamanitra izy haintsika izany a. 70 taona koa ny taona nanjakany tao amin'ny Israely a, dia niadana shalom, niadana ny firenena nandritra ny fanjakany. Ny antony nampiadana azy dia izao. Voalohany a efa resin'i Davida daholo aloha ilay fahavalo akaiky rehetrarehetra, dia izay no nampilamina azy. Fa faharoa, raha misy fahavalo avy any lavitra tadiady aminy dia izao ny tetiny. Mila azotsika io fa misy resaka politika ao anatin'io baiboly io. Alain'ny Salomona vady daholo ny zanak'ilay mpanjaka hafa tady anafika azy, dia lasa mpiavana izy le fahavalo a dia tsy miady. Ao izay no natoka hoe tsisy ady mihitsy nandritra ny fotoanany Solomona, fa izay koa ry natonga vadin'ny Solomona ho arivo. Izany hoe tsy vadiny kotiny ireo fa vadiny kotiny noho ny resaka politika. Izay satria vady arivo izany misy tsy hitanao mihitsy ne izany mandra-pafatinao e. Maro izany a. Dia ny Solomona koa dia nanorina ny tepolo tao Jerosalema izy. Ny olan'ny Solomona izany natezitra an'Andriamanitra tamin'ny Solomona tsy izy nanambady arivo. Aty amin'ny testamenta taloha tsika izao mbola paoma. Tsy izy nanambady arivo ny olan'Andriamanitra fa izy naka ny Andriamanitra ireo koa notompoiny.
izy nanompo andriamanitra fa ny olana andriamanitra fa tsy izy nanambady arivo kory fa tetika politika reny raisika indray ny taratasitsika toy izantsika izy zany a ny tantaran'ny Solomona dia manongika eo mpanjaka voalohany toko fa voalohany andiny faharoa ka hatramin'ny toko faraika ambiny folo zay dia ny tantara faharoa toko voalohany ka hatramin'ny toko fahasivy ihany koa dia miresaka ny tantarany Solomona mpanjaka voalohany toko faharoa toko voalohany ka hatramin'ny toko faraika ambiny folo a dia ny tantara voalohany tantara faharoa toko voalohany ka hatramin'ny toko fahasivy dia ny boky a satria ny soratan'ny Solomona ireo dia tao zany no nisehoany reto bokiny io abolana ny tonokiran'ny Solomona ny bokyny mpitory teny a ny salamy faharoa amby fitopolo Solomona nanoratra azy a salamy fa fito amby roapolo amby zato Solomona nanoratra azy a dia tao daholo zany ireny no nosoratana ho abolana tonokiran'ny Solomona mpitory teny a salamy faharoa amby fitopolo a salamy fa fito amby roapolo amby zato ao ve lasitsika toy izantsika indray zao miditra amin'ny nandimby ny Solomona ireo boama zao nay ny zavatra nitranga ireo boama dia zanak' Solomona nandimby azy fa izy no nampizara ny fanjakana ho anankiroa ny atsimo sy ny avaratra na ny Israely sy Joda ny anton'ny zara nampizara ny fanjakana dia no nietra be loatra nampandoaviny satria Solomona zany nanao ny tempoly a efa nampandohetra dia avy eo izy a nanontanyny olona hoe inona ny ataoko ahatsara ny fanjakako dia ozy izy le ray aman-dreny hoe ahenao ny hetra fa ny génération naraka taminy teny hoe ataovy mamay mihitsy ireo dia natao mamay le olona vao mainka nampitombony ny hetra dia nyzara roa ny fanjakana fa nisy foko hafa koa ny alina hoe fa maninona foana no taranak' Joda no mpanjaka fa maninona zay koa mba tsy mba mpanjaka dia Jeroboama manokana dia mba te hitondra fanjakana izy a dia ny alina mafy mihitsy a Jeroboama dia zay no nampizaran'ny fanjakana ho anankiroa ny foko tany avaratra dia nantsoina hoe folo ny isany fokofolo ny isan'ny foko tany avaratra zany a ary nantsoina hoe Israely ny anarany satria izy betsaka ny mpanjaka voalohany tao dia Jeroboama Jeroboama ity zany no mpanjaka voalohany tao tsy taranaky Joda io fa hafa ary ny renivohitra dia i Samaria zay fokofolo Israely mpanjaka i Jeroboama ary ny renivohitra dia i Samaria ny taty atsimo indray a dia foko roa sisany tavela dia ny fokony Joda sy ny fokony Benjamina zay sisany nanjaka no taty atsimo a Joda no anaran'le firenena taty atsimo a ty Israely dia Joda ny mpanjaka nanjaka tany dia Rehoboama ary ny renivohitra dia Jerosalema zay ny amin'ireo foko fizarana anankiroa ny fanjakana tao Jerosalema tao Israely azafady ao ve mpanjaka Rehoboama ny renivohitra Jerosalema dia ry Samaria ny renivohitra ny fokofolo lasitsika ary inona ny zavatra nitranga tao mpanjaka voalohany toko faharoa ambin'ny folo andininy fa enina amby roapolo ka hatramin'ny faraika amin'ny telopolo ary Jeroboama dia niteny anakapo hoe izao ny fanjakana dia hiverina amin'ny taranak' Davida ihany satria raha miakatra moa ny zavatra tao fanahitra any amin'ny tranony tompo any Jerosalema ny vahoaka dia hiverina amin'ny tompo ny ray ny fony dia amin'Rehoboama mpanjaka Joda ka hamono ahy izy ireo dia hiverina amin'Rehoboama mpanjaka ny Joda dia nila hevitra amin'ny mpanjaka ka nanao mbolakely volamena roa sady hoy izy tamin'ny olona aoka izay ny fiakaranareo any Jerosalema ry Israely eo indreo ny andriamanitra ao izay nitondra anao avy tany amin'ny tany Egipta ny iray dia napetrany tao Betela ary ny ray hafa kosa tao Dana fa ho tana nefa izany zavatra izany satria ny olona nandeha teo anatrehany ray tamin'ireo tany Dana dia nanorina trano teny amin'ny toerana fanaovana sorona izy sady nanendry olona avy tamin'ny vahoaka ho mpisorona
nefretsy avy tamin'ny taranaka Levi akory izay izany natonga le foko varatra Israely a ratsy foana satria nisy andreo sampy anakiroa tao dana sy tao betela ireo betela sy dana ireo a dia ireo nitomponiny tany avaratra izao ny sarin'ny Israely tamin'izany fotoana izany iny rehetrarehetra iny a ny any Israely iny le fokofolo iny ty any Israely eto Samaria ny renivohitry zareo a ty dana dia ty betela mba tsy hiverenana ka ny Jerosalema zany mba tsy ho any Jerosalema ny zanak'Israely a dia nanao andreo izy dia amin'izay tsy makany betela makany Jerosalema tsony fa rehefa ivavaka iny dia any betela sy any dana kanefa sampony ny vavahany tany izay zany ny foko avaratra ny foko atsimo a dia tsisy afa-tsiny fotsiny sisa i Joda sy Benjamina Jerosalema ny renivohitra tia efa lasa ny Filistina i Gaza sy Eskalona izay zany ny fandehany raha iverenantsika izany ireo Israely ireo a dia mpanjaka ratsy daholo ny mpanjaka tao satria miaro sezana izy dia tsy avela makany Jerosalema ny olona ivavaka fa vavaka ny dana sy any betely izay maratsy azy a rehetrarehetra roapolo ny isan'ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany a ary ny taona naharetany fanjakan' Israely dia folo sy roanjato taona folo sy roanjato taona nisy mpanjaka roapolo ny fandimby tao anatin'io ny aty atsimo kosa ny aty Joda dia nisy mpanjaka ratsy fa nisy mpanjaka tsara ihany tao nitondra tao Joda zany a nisy ratsy nisy tsara ny atao hoe ratsy a dia zay mpanjaka manompo sampy fa ny atao hoe tsara dia zay mpanjaka mahalala an'Andriamanitra sy manompo sampy dia sivy ambe folo ny isan'ny mpanjaka tao Joda nefa ny fotoana naharetany dia telopolo dimapolo sy telonjato taona izany hoe naharitra ela kokoa izany ny fanjakan'ny Joda ary ny mpanjaka tao koa dia mba nanjaka elaela kokoa noho ny tany Israely satria ratsy daholo ireo dia tsisy maharitra ny mpanjakan' Israely a roapolo ny isan'ny mpanjaka nefa roanjato taona fotsiny naharetany a ti sivy ambe folo ny isan'ny mpanjaka nefa ny a dimapolo sy telonjato taona ny naharetan'ny fanjakana ao ve lasa indray arytsika raonareo raisoindray le ray teto amin'ny raika amin'ny telopolo sivanjato teto zany a dia nizara roa ny fanjakana izay ny antsoina hoe shisma nizara roa ny fanjakana iny le mizara roa ti sy tia avaratra sy tia ny avaratra dia tia ny atsimo dia ny fenontsika ao a dia fanjakana mizara izay zany neto fanjakana mizara anakiroa ny fanjakana teo ty Joda dia ty Israely fenontsika ny Joda avato Israely avy ety dia ny empira ny empira nanjaka tamin'izao fotoa izany izany hoe fanjakana nanjaka indrindra dia ny asiriana asiria izy ny empira tamin'izany fotoana izany dia misy tsipika iny ampivoana iny a dia eo akaikiny eo ny tsoratantsika ny asiria ao dia verenantsika ihany ty izany raha nandray notinareo a lasa babo ny asiriana ny foko avaratra fokony Israely satria ratsy ratsy loatra io fanjakana avaratra io a dia tamin'ny taona roa amby roapolo sy fitonjato talohan'i Jesosy Kristy dia lasa ny asiriana babo ry zareo dia niparitaka tsy hitantsony dia ozy izy ilay milaza azo jiosy ireny hoe lasa ry zareo ony ireny lazainy hoe ireny ony lasa gasy fa mamenatra izany le olona efa fakofakonariny olona tany nareo izany raha milaza anareo jiosy nareo ratsiny zany dia izy milaza hoetsika ho ny tena izy satria tsika jiosy nefa ny a izy la jiosy la voa narina tsy hitantsony rehefa tenena hoe verina amin'ny tany jiosy ireo tsy verina amin'ny tany mihitsy dia nataon'ny asiriana ny politika any asiriana alainy mponina amin'ity fireneny ity dia aparitany ary dia alainy ray mponina amin'ny fireneny iny dia apetrany atao amin'ity lay la nalainy tato zany dia nasiany mponina hafa zany a nasolo azy a tao amin'la toerana misy ny Israely teo iny
te ireny ponina ireny no ny vady tamin'izay ampikambony tao te ireny ny antsoina hoe samaritana olona tsy fatapoko tsy fatapeviana kanefa ny vady tamin'ilay sisa tao izany hoe metisy fa metisy tsy fantatra izay ny tsy tiavan'ny jiosy ny samaritana izay ny nampisy ny antsoina hoe samaritana ao amin'ny baiboly tsy tiavan'ny jiosy azy a satria metisy tsy fatapotitra tsy fatapiaviana ao tsika tao aorianan'ny 722 izany a no misy an'izay tantara izay raisintsika indray ilay anankiray 930 tsika izao ka hatrany amin'ny 600 alohan'i jesosy kristy mandeha ihany tsika 930 ka hatramin'ny 600 talohan'i jesosy kristy fanjakana mizara ohatran'ilay tari ihany no fenontsika eto a ny fameno izany izy anankiroa ireo fanjakana mizara zao zao ilay fizarany joda sy israely joda sy israely ao a dia raisintsika ilay avaty amin'ny akavanana aloha izany a ny joda sy israely a inona ny tantara ny tantaran'ireo tantara ny fanjakan'ny joda dia tantara faharotoko fafolo ka hatramin'ny fahenampitelopolo fanjakan'ny joda daholo ny tantarainy ao tantara faharoa toko fahafolo ka hatramin'ny toko fa enina amby telopolo fa ny an'izy anankiroa joda sy israely a mpanjaka voalohany toko faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny toko faharoa ambin'ny roa amby roapolo sy ny mpanjaka faharoa iray manontolo izay rehefa te hitany tantaran'ny israely ianao izany dia mpanjaka voalohany toko faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo a sy ny mpanjaka faharoa fa raha ny joda fotsiny tianao hita dia aty misy fa ato koa misy any joda fa ato tena joda fotsiny no tantarainy raha raisintsika indray hoe inona ny izy avy ny mpaminany nanjaka tao anatin'ireo dia izao iobadi joela mika isaia no nanjaka ary naoma no nanjaka tamin'ireo firenena fanjakana mizara reo fa taty joda zany no nisy an'ny obadi joela mika ary isaia sy naoma ao joda dia ny an'ny israely indray a jona amos ary osea izay no mpaminany a naminany tany israely a tamin'io fotoana io fantatsika jona ilay nankany ninive a ninive reny vohatry asiria asiria ilay hitondra babo ny israely rehefa avy eo fa i amosa sy osea zany dia miresaka dia reto izany tena miresaka la faharatsiana ato mihitsy fa ireto miresaka ny faharatsiana ato a sy ny mety ho fanantenana ho azony ity firenena na fanjakan'ny joda ity reto fa ny anyreto izany dia tena faharatsiana be no ampiasainy ao eny tompoko ie kronôlôjika kokoa reo fa tsy ohatra ireo ny filaharany amin'ny bokitsika any amin'ny baiboly zay mihitsy nanaovantsika azy zany a ato izy zany no kronôlôjika noho ny obadiny voalohany dia joela dia mika dia isaia dia naoma a dia avato indray jonasy amosa rosea fa tsy izay ny filaharany any amin'ny baibolitsika ie zay ny nanaovantsika ianarantsika azy eto dia zay tsy nanatrika gasy mahay mamaky baiboly dia tsy mahayany zany ny tapany faharoa efa somary ate aorindrina kokoa zay efa nisy abakoka dia misy ny apahany amin'ny jerosalema izany hoe efa rindrina ti amin'ny faraparan'ny fizaran'ny fanjakana ho anankiroa zay efa nisy abakopoka dia ny apahany tapany voalohany amin'ny bokyny jeremia ao tsika toizantsika aran'ny tantara mpanjaka faharoa toko fa fito ambin'ny folo andiny faharoapolo ka hatramin'ny fatelo amby roapolo dia ny rahan'i jehovah nytaranak'isy rehetra rehetra ka napahoriny sy natolony eo an-tanany mpamabo azy mandra-panaisony azy tsy eo imasony fa nendahany niala tamin'ny taranak'i davida ny israely io ilay teo a nendahany tamin'ny taranak'i davida ny israely teo izany ny fahababoany israely babilôna zany a mbola zanatany dia nahazo fahaleovantena izy 630 612 a ravany babilôna ninive sy asiria resiny babilôna zany a
Ninive ny renivohitry Asiria. Ny Asiriana le nitondra babony zanak'Israely. Resin'ny Babilôna ireo 612. 587 ny tafian'ny Babilôna Jerusalem. Teo ny nanafiany any Jerusalem 587. Teo anelanelan'io 608 efa nanafika izy dia tamin'izay ry Daniela sy ny namany lasa babo. Satria intelo fanafiana nataony Babilôniana zany io. Intelo nitondrany Babilôniana babony zanak'Israely dia lasa tany ny fokon'ny Joda sy Benjamina, lasa tamin'ny Babilôna. Nentin'ny Babilôniana koa izany dia nafindra ny tany Babilôna. Ny tena ilazana an'ity dia tsy tena fahababoana fa sesy tany satria noho ny sazy nataon'Andriamanitra tamin'ny Joda no nalasa azy ireo sesy tany tany fa tsy hoe resin'ny Babilôniana akory ny Joda. Zay izany. Dia fitopolo taona izy no sesy tany tany Babilôna, fantatsika izay fitopolo taona ny sesy tany tany izy dia verenantsika ry. Dao aloha raha ohatra manoratra nareo. Ao ve? Raisintsika indray raha le tsipika lavalava. Teto zany tsika izao Asiria. Dia somary misy tsipika kely ohatra izao iny dia ty lasa fanjakana ray sisany tavela dia ny Joda. Fa reto efa babo. Ray sisany tavela zany hoe tsy fanjakana tokana fa ray. Satria ny ray efa lasa babo. Tao amin'ny 722 ka hatramin'ny 587. Dia ity ilay tsipika makaty ity iny no faharavan'ny Samaria. Iny dikany iny. Lasa Samaria zany Samaria ny renivohitr' Israely dia lasa babo ireo 722 zay. Fahaverezana no ilazany azy le vakitsika teo mpanjaka faharoa toko fa 70 andinin'ny faharoapolo dia very ireny. Zay mihitsy lazainy hoe dia narin' Jehovah ny taranak'Israely rehetra ka nampahoriny sy natolony eo an-tanany mpamabo azy mandra-panaisony azy tsy hoeo imasony intsony. Dia Babilôna indray no nanjaka tao arinany Samaria Asiria ozy izytsika. Babilôna indray no nanjaka. Dia teto 587 ny faharavan'i Jerusalema. Le ny soratantsika teo 587 ny faharavan'i Jerusalema dia izy zany izy aveto Jerusalema dia lasa taty Babilôna. Babilôna. Dia verenantsika ity hoe 70 taona izy no sesy tany tany Babilôna dia tohizantsika ihany. 550 resin'ny Persiana indray ny Babilôniana. Lasa ny Persiana indray zany sy ny Mediana no nanjaka. Dia raha namaky ny manandroanina ireo Isaia toko fahatelo ambin'ny folo dia miresaka an'io miresaka an'io Persiana io izay hoe handreseny Babilôna ny faminaniana nataon'i Isaia toko fahatelo ambin'ny folo androany. Dia feno ny 70 taona 587 538 dia niverina tamin'ny tanin'ny Jiosy afan'ny Babilôna zany. 50 efa lazaiko hoe taria raha ho a dia efa nisy amin'ny teoriana koa mbola misy intelo ny nitondrana anazy dia intelo koa izy no verina. Dia teo izay vao nantsoina hoe Jiosy ny zanak'Israely. Mila azontsika izay rehefa niverina avy amin'ny Babilôna ry zareo vao nantsoina hoe Jiosy ny zanak'Israely satria le mponina tao Joda ihany ireo verin'ireo fa le taria amin'ny avaratra efa tsy hitantsony. Dia izay no mahatonga hoe Jiosy. Dia fantatsika ny katolika dia miantso hoe vahoaka Jody satria mponina tao Jody. Izay Jiosy Jody. Lasitsika raisintsika ilay 600 tsika izao midina ihany fefofeno taratasy dika zany firava ka hatramin'ny 538 600 hatramin'ny 538 inona ny ao sesy tany tamin'ny Babilôna. Sesy tany tany Babilôna
ni io fotoana io. Ohatra izany izy ma fitopolo taona anazy a satria ozy aho hoe 508 a no netina ry Daniela sy ny namany. 538 izy ny verina. Ny mitantaran'io a dia ny bokyny Jeremia sy ny bokyny Ezekiela. Ny zavatra nitranga tany Babilônia. Dia misy apahany amin'ny Jeremia sy Ezekiela satria misy an'i Jeremia tato a. Dia apahany amin'ny Jeremia sy Ezekiela mitantaran'io a dia ny Daniela toko voalohany ka hatreo amin'ny toko fahaenina ihany koa dia miresaka ny tany Babilônia. Any Babilônia nitranga izany a mitantara ao amin'ny Daniela toko voalohany ka hatramin'ny toko fahaenina. Dia ny afatra dia apahany ihany koa amin'ny Jeremia sy Ezekiela tamin'ny sesitany tany Babilônia ireny. Ambiny amin'ny Jeremia sy Ezekiela. Dia misy ihany koa Daniela toko fahafito ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo dia afatra fahitana hitan'i Daniela daholo ny ao faminaniana hitan'i Daniela izany a manomboka amin'ny toko fahafito ka hatramin'ny toko faharoa ambin'ny folo fa tsy tantara intsony. Ao tsy voatery soratana hoe Daniela fa danina fotsiny izany ny ataonareo dia efa azonareo izy a. Ny salamo fa 70:7 koa dia soratana tao anatin'io a raha manadino anao ary Jerosalema a by the rivers of Babylon tany zareo zany jereryhevi dia raha manadino anao ary Jerosalema aoka iraikitra amin'nylanilany lelako nytiny lazaina amin'iny tsy hoe tsaroko ny tany razako fa la Jerosalema tsarony a dia la Jerosalema misy ny tempoly ao ny misy an'andriamanitra. Ny tena tiny lazaina amin'iny zany hoe raha manadino anao ry Jerosalema hoe kiraikitra amin'nylanilany kolelako a dia hoe raha manadino anao andriamanitra fa tsy hoe aza manadino ny tanyrazanao satria ny tanyrazantsika tsy eto ao mila azotsika ny tantara fa raha tsy izany dia manaonao foanytsika ka izay no nahatserovany ny Jerosalema tao anatin'io izany lasitsika. Rehefa niverina avy any amin'ny fahababona ny zanak'Israely dia sitrana tanteraka amin'ny fanompon-tsampy mandraka androany dia tsy misy jiosy manompo sampy izany intsony fay tanteraka jiosy izay dia nanomboka teo amin'izay ny judaisma. Any izany vao nisy ny judaisma rehefa niverina avy amin'ny fahababona ny zanak'Israely a dia io ilay mipotra ilay hoe monoteisma jiosy dia tiany ity ny fanekem-pinoan'ny jiosy a izay teneny mandrakandroany a dia mitenen'io foana izy hoe miaino ry Israely Jehovah andriamantsika dia tompo iray ihany na Jehovah iray ihany. Amin'ny teniny izy dia ohatr'izao hoe Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Erad izay ny fiteniny jiosy anazy ohatr'izao ny sariny. Lasa sary moa izy zany zao aminareo fa tsy soratra satria tsisy aivakina. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Erad. Shema enoy Israel Israely Adonai Jehovah Eloheinu Elohim no andriamantsika Adonai tompo Erada ray ihany. Dia nanomboka teo ny fakahalana jentilisa fahitanteraka izany ozy re jetlis reto ihany mampanompo sampenay zay tsy mila andreo fa maloto reo antsony hoe goim tsy miditra any an-tranony jetlis antsony izy na miditra any an-tranony ary manamba jetlis zany tsy manao an'izany intsony ny jiosy mandraka androany. Dia teo no mipotra izy raha izy ny mpanoradalàna voalohany na scribe. Ny fiteny tamin'izany dia teny hebreo a isaky mivavaka ry zareo dia teny hebreo fa ny fiteniny vahoaka dia teny arameana zany hoe fiteny ndray azony zareo tany amin'ny babilônianina zany a no miteny. Dia rehefa miteny izy dia miteny arameanina fa mivavaka ihany izy no miteny hebreo satria ny baiboly ny amin'ny teny hebreo. Dia intelo izy isika ny fiverenana. Ny fiverenana voalohany niaraka tamin'ny Jeroboama sy Josoa nanangana ny tempoly dia efa Josoa hafy ity a Josoa mpisorony ity fa tsy la Josoa taritsony Jeroboama governor. Dia ny mission zareo a nanangana ny tempoly indray tempoly faharoa. Dia Ezra no fiverenana faharoa nanangana ny fanompom-pivavahana
Satria nitsangana ny tempoly nefa tsy mbola vavaka ny olona tao a, dia izy rano nitondra an'izay. Satria izy rano nampiomana ny fo nitady ny lalàn'i Jehovah ary nampianatra ny Israely didy sy fitsipika. Nanangana ny fanompom-pivavahana. Dia ny fiverenana fahatelo a niaraka tamin'ny Nehemia nanangana ny manda, mandan'i Jerosalema. Izay izany a ny fiverenana nisy. Ao tsika tsy ao sotro rano azany. Lasa verina amin'ity indray ary tsika fenontsika indray ity. Tato izany sesy tany a 587-538 sesy tany. Babilônina no empira tamin'izany. Dia iny le zareo nakamin'ny Babilônina dia ity fiverenana voalohany niaraka tamin'ny Jeroboama sy Josoa, fiverenana faharoa niaraka tamin'ny Ezra, fiverenana Nehemia azafady Ezra, dia fiverenana fahatelo niaraka tamin'ny Nehemia. Dia teto izany 538 faharavan'ny Babilônina. Babilônina indray ny rava teo 538. Teny nandimby azy ozy izy tsika ny Persa sy ny Mediana. Mediana sy ny Persiana nandimby ny nandimby ny Babilônina satria ireo nandresy ny Babilôniana. Dia 538 hatramin'ny 400 izany ny fiverenana. Fiverenana avy any amin'ny fahababoana. Misy an'ireto fiverenana telo reto. 538 hatramin'ny 400 talohan'ny Jesosy Kristy. Ao a, raisintsika indray ilay ray. 538 tsika izao ka hatramin'ny efajato taona talohan'i Jesosy Kristy. Efa farany angambany e. Ay, verina kely ilay teo aloha. Ndao ary e. Io. Faharavan'ny Babilônina, ny Persa sy ny Medy. Fiverenana. Ao a, atsika izao hatramin'ny efajato. Fiverenana izany ity. Verina amin'ny tany Jiosy. Inona avy ny boky misy ao anatin'io, aiza raha tantara ny tianao vakiana, aiza raha ohatra ka hafatra ny tianao vakiana. Ny tantara amin'ny fiverenana iny izany dia ny Ezra toko voalohany ka hatramin'ny toko fahaenina. Ny fiverenana voalohany miaraka amin'ny Jeroboama sy Josoa. Ezra toko voalohany ka hatramin'ny toko fahaenina. Ny hafatra ny fandraika tao anatin'io dia ny bokin'ny Agai sy Zakaria. Bokin'ny Agai sy Zakaria fahababoana. Ny Agai sy Zakaria tamin'io moa izany zareo ilay tokony hanangana ny tempoly dia rehefa nampiororon'ny Samaritana izy dia najanony ilay izy a, dia Agai sy Zakaria no niteny hoe amboary ny tempoly fa tsy fotoana hitoeranao an'ireo amin'ny tranosikera izao nefany a ny tempoly tsy vita akory. Dia eo anelanelany eo salamy fahenina amby roapolo amby zato sy ny sisa rehetra amin'iny fiverenana iny. Dia raha tantara indray ny jerena dia ny bokin'ny Estera tao koa no nitranga izany ny fotoanan'ny Estera tamin'ny efa tsy ny Babilôniana tsony nitondra fa ny tsy Persa fa ny Persiana Persa. Dia ny Ezra toko fafito ka hatramin'ny toko faharoapolo koa dia ao toko fafolo azafady ilay fiverenana faharoa. Dia ny fiverenana fahatelo niaraka tamin'ny Nehemia dia ny bokin'ny Nehemia izany a dia ao koa ny tantara. Ao dia ny faminaniana mifandraika amin'iny a dia ny faminaniany Malaki. Eo izay fenontsika daholo izay ny bokin'ny testameta taloha ratsy diso ah. Raha ohatra hitanao misy tsy feno dia teneno a dia ho fenontsika izy avy eo. Eo anelanelan'ny 400 tsika izao izany tapitra ny 400 aorianan'izay inona ny tranga Mediana sy Persiana na mbony manjaka eo a
resin Alexandra le Grand, rein Persian Alexandra le Grande, Macedonian, Griechesan, Macedonian Alexandra le Grand, diesen rein Panzaka, Empereura, nanumka tamni 333. Fentel Pulton Alexandra le Grand, den Tumand. Vous dites, il n'a toujours ni à toi que ton bulletin fasse que ta voix saute tout le sol. Grave ça, hein? Tel pulton. Ça, tu dis, mais bien, pulton, et non, bien, pulton, on boulot, c'est à ce qu'on court, et arnanine, tu sais, à ce qu'on court. Grave, Léry. Il n'y a ça ni Alexandre le Grand, et non, mais ça, quand on coule ça, il y a Greek. Ça, il y a un palace, il coule ça, il y a Greek, il y a un Greek, il y a un retraitiwa, et Alexandre le Grand, non, ouas. Lasa ten krike ta wol ten ni sanatan retra retra ta amniu. Lasa tsmaitsam ten krike ta wol. Awa, raisike ndrele anafara nini ambo la tsfentikia. La tsfentikia. Fenutikia voluani krike san neto rinani. Yu te yu itachiki wa yu le famna nina itan taniela. Lewe lu. Lu volamena Babilona teni tatra volafotsy persiana teni eto farana greka neo de otrotrony seo an'ny empire an-dreo zany sy fitarany tamin'izany fotoana izany itineny babiloniana iny menameny iny tanareo mbola kely iny fotsiny ny babiloniana somary nitatra kely taty izy indraindray fa iny dia rehefa azony persiana le izy a dia lasa iny maromaron iny nitatra be re ny persiana zany a ny empirany iny hatraty libia azony persiana daholy dia iny tondy dia neny Alexandre le Grand natonga anazy hoe azoko zao tontolo zao dia iny maitsomaitso iny reny maintsomaintso rehetra reny a no azony Alexandre le Grand zay dia avy eo a nizara efatra ny fanjakany Alexandre le Grand a dia reny fizarana tsipitsipika reny izy zany a rehefa avy eo hitatsika izy teny grika ny fiteniny zanatany rehetra teto 323 de maty Alexandre le Grand tamin'ny fahatelo amby telopolo nozy andriamanitra hoe vita mission anao alaiko amin'izay ianao zany matoa ianao zany mbola tsy alain'ny tompo dia mbola misy mission eto fa tsy hoe ianao tsony mbola mila famindrapora ohatra ianao fa manana an' jesosy kristy a dia tsy olana tsony ny fahafatesany tapitra mission anao lasa ianao mandeha mbola tsy tapitra mission anao dia velio ianao zany zay dia niadiny jeneraliny Alexandre le Grand anakefatra rehefa maty izy hoe izy any andovany Alexandre le Grand ny fizarana voalohany Macedoana dia ny fizarana faharoa Trasa dia taty a Syrie ny fahatelo a dia Egypta ny fahaefatra Syrie ny antsoina hoe Seleucide Seleucide io zany nanjaka tany a Syrie dia ny Egypta indray ny antsoina ny fanjakana tany Egypta ny antsoina hoe Ptolemée raha mba eninareo zany zany dia ah tany amin'ny sekoly baiboly nafantarana izany nefa zany culture général mamanatre ihany fa sekoly baiboly fa mahazo culture général nareo Egypta no Ptolemée Syrie Seleucide dia tamin'io a no nandikana ny testamenta taloha tao a Egypta zany a tamin'ny teny grika dia izay no natonga ny septante raha nanaraka sekoly baiboly hatrao voalohany ianao dia manomboka miazonao foana la zavatra rehetrarehetra hoe aika izany le izy satria ny fitenin'ny olona rehetra teny grika daholy dia manomboka misy tsy mahazo tsony zany ny teny hebreo la nanoratana ny testamenta taloha dia nadika tamin'ny teny grika koa zany ny teny hebreo dia io le hoe septante la jiosy fitopolo no nandika ny baiboly tamin'ny teny grika izay ny septante dia zao ny zavatra nitranga tao anatiny io makabeo toko fasivy andiny fa fito amby roapolo efa nyresantsika ity tamin'ny voalohany indrindra ny gasy mahay mamaky baiboly a dia reo zany nanaiky
nanaiky mihitsy ny mponina tao tamin'izany fotoana izany hoe fampahoriana mafy tany Israely izany izay tsy mbola nisy to azy hatramin'ny efa ranon'ny faminaniana nanaiky izany zareo tao anatin'io 400 ka hatramin'ny natongavan'i Jesosy Kristy hoe tsy nisy tsony ny faminaniana dia izay mahatonga andreo tsy tafiditra ao anatin'ny baiboly satria izay bokyny soratana rehetra tao dia tsy tafiditra tao anaty baiboly na dia tafiditra tao anatin'ny septante aza raha tadidinareo izay a efa nyresantsika makabeo toko fahefatra ambin'ny folo andinin'ny faraika ambin'ny efapolo koa makabeo voalohany a enteny izany hoe ary ny jiosy mpisorona dia nanapa-kevitra ny any endre simeona ho filosy mpisorona be mandrakizay mandra-pisiny mpaminany mahatoky indray satria tsisy tso ny mpaminany dia rehefa mandra-pisy mpaminany izany a dia simeona no lasa mpisorona be izany hoe nary zareo ary manaiky izany fa tsisy faminaniana tsony tamin'io tsisy ino moa tsindrimandrin'andriamanitra ho an'ireo boky ireo izay ny tsy andraisantsika protestanta an'ireo boky nosoratana tao anatin'ireo izay nyraisin'ny katôlika jerena tamin'ny reforma maly tamin'ny sekolon'ny baiboly fa tamin'ny contra reforma ny nampidirin'ny katôlika amin'ny fomba ofisialy ho baiboly ireo na detero kanonika ao zavatra rehetra ny hoe mifameny daholy amin'ity e mamaraparantsika valo amby sivifolo amby zato talohan'i Jesosy Kristy resiny Antiokisy fahatelo ny Ptôlemy Ptôlemy izany ilay mpandimby ny Alexandre le Grand tany Egypte resiny Antiokisy fahatelo io dia lasa teo ambany vahoan'ny Seleucide indray ny jiosy izany hoe Antiokisy fahatelo ilay tany Syria ty Egypte dia ty Syria ity a Seleucide ny anarany a dia teo izany ity no nanjaka tamin'ny jiosy dia izao lasa ity indray a no manjaka amin'ny jiosy ny Seleucide le Syria avy tany Syria dia nandiby ny Antiokisy fahatelo dia Antiokisy fahaefatra Epifane io no nanjaka nandiby ny Antiokisy fahatelo Antiokisy 4 Epifane dia io no nandidi ny olona rehetra indray anaraka ny fomba grika tsy ny fiteny fotsiny izany ny atao fa ny fomba mihitsy tsy maintsy fomba grika daholona fomba ny olona rehetra dia ny jiosy nefa tsy nentina anaraka satria izy manana ny fombany izay mifanaraka amin'ny testameta taloha dia norobainy Antiokisy 4 Epifane ny tepoly niditra tao izy io ilay nyresahan'ny daniela hoe tonga ao amin'ny tepoly ny fahavetavetan'ny faharavana norobainy Antiokisy Epifane 4 ilay tepoly izay naorin' Ezra sy Nehemia 167 talohan'i Jesosy Kristy nanaovany azy a nampidirany sary vongana jetilisa teo amin'ny kianjany tepoly dia teto izany ilay jetilisa efa fay a lefa tsy manompo sampintsony nefa nampidiranao sary vongana ilay izy dia natezitra azy izany fa mbola tsy tena natezitra azy io fa tia ny tena natezitra ny jiosy nandorany kisoa vavy teo amin'ny alitara ay ny jiosy fady kisoa a fa raha kisoa lamba tsy lanina ihany fa kisoa vavy vao mainka ratsy mihitsy zany mihitsy fisainany jiosy a tamin'izany dia izany nadorany eo amin'ny alitara tezitra rangahbe anankiray mpisorona antitra anankiray nahita an'izany tsangana izy tao toeritsika ireo Seleucide reo dia 1565 talohan'i Jesosy Kristy io rangatitra io natsoina hoe Joda Makabeo resin'ny Syriana resin'ny Joda Makabeo ny Syriana vokatr'izay 165 talohan'i Jesosy Kristy zay zany fandehan'ny tantara tao anatin'io lasitsika drasikely raha misy fanontaniana eo vao mainka tsara raha zao ny apetraka mandra-panoratry ny olona tsisy lasitsika kosa e teo ny zanak'Israely vao mba naleo tena nandritra ny zato taona resin'ny asirianina resin'ny babilônianina resin'ny mediana sy persianina resin'ny grika resin'ny ptôlemy
Resa selesida teto izy voalanjaka dia jereo ingena e Jaona toko fahavalo e. Hozy izy Jesosy Kristy hoe raha maharitra miteraka anareo dia ho mpianatra tokoa dia ho fantatrareo marina ary marina afaka anareo tsy hoe andevo dia hozy izy zareo zay hozy izy a taranaky Abrahama dia tsy andevo nizatra izay nefa izany nanandevo azy daholo teto izy vao mba afaka teto dia izao nolazainy Jesosy Kristy hoe lazaiko manina aminareo tokoa fa zay rehetra manota dia andevo ny ota ny ota mihitsy ny manandevo anareo ozy izy hatramin'izao nareo mbola andevo ihany amin'ny fotoana io izy andevon'ny romanina teto izy na mbananjaka zataona fotsiny satria ny 5:20 taorianan'i Jesosy Kristy dia niady an-trano iray ilay makabeo niady an-trano iray izy satria te hitondra fanjakana dia samy te hitondra dia nenaleo amin'ilay fanjakany makabeo 100 taona 63 resin'ny romanina indray izy ny romanina indray no nanjaka tao amin'ny Israely a 63 talohan'i Jesosy Kristy General Pompey io no nandresin'ny makabeo zany a dia nanjaka tao nataony fahiranina andritry ny 3 volana Jerosalema dia nisy 2,000 Israelia no jiosy maty a tamin'izany fotoana izany 2,000 Israelia dia nataony romanina Edomita tadidinareo ny Edomita taranak'izy Esao sy ny Ismaelita reo no nomeny romanina ny fanjakana dia ireny ny Eroda Eroda zany tsy jiosy fa Edomita dia Eroda Antipatera no anaran'ilay jiosy Edomita voalohany nanjaka tany tany Jerosalema zany a nandimby azy a Eroda le Grand dia io tsy tian'ny jiosy satria sarobakolon'ny romanina satria romanina nametraka anazy teo dia alan'ny jiosy dia mba akany fony jiosy a dia natsarainy ny tempoly sady nalehibiaziny natsarainy sy nalehibiaziny ny tempoly dia hitantsika eo amin'ny Jaona toko faharoa le nitenenan'i Jesosy Kristy hoe arodany ty tempoly ty ozy izy fa raha atsangako ao anatin'ny 3 andro dia ozy jiosy hoe 6 taona zay ny nananganany Erodanio tsy simba ilay izy fa natsarainy a 6 taona zay ozy izy nanatsarany Erodanio a tsy vitany ke anao ve nahavita anazy ao anatin'ny 3 andro dia io ny antony ao zay ilaina daholo mahay an'izany dia manomboka miazonao hoe ay ve izany dikan'izao rehetrarehetra zao hoe nandimbeny Eroda le Grand dia Eroda Antipas zanany a zanany daholo ireo a ny fandimby tao dia tamin'ny andro ny Eroda Antipas miteraka ny tompo io zany le Eroda niteny hoe le ny fanginy maky dia ozy izy hoe mba teneny koa rehefa hitanareo izy dia andeha hitsoka anazy a fa nefa novonony dia tsy verina ny ny maiky a dia vonony daholo ny lahynkely rehetra 2 taona ny miakatra dia Jesosy Kristy ny verina ntsoaka tany Egipta tamin'io fotoana io ao a zay manomboka miditra any amin'ny testamenta vaovao zany tsika izao raisondray ty makabe zany nanjaka teto amin'ity 100 taona ty taorianany babilôna persa grika dia makabeo ndray no mba nahazo fahaleovantena kely ny jiosy teo dia taorina maikabeo izy isika 63 dia ny romanina dia eto zao tsika inona ny tranga eo ay tsisy leo tokony asiana hoe intertestamentaire aza asiana rehefa tsisy e anjary taraiky be tsika mamarany tsika izao tsangana amin'izay a 6 dia Jesosy Kristy amin'izay a ka nandritra fiainan'i Jesosy Kristy zany dia mbola ny romanina ny teo izay no natonga ny hoe i Pilato izay governora romanina no nitsaran'i Jesosy Kristy sy namono azy 6 taorianan'i Jesosy Kristy anno domini taonany tompo izany 6 a niodina tamin'ny romanina indray zelota ilay tia tanindrazana mahery fihetsika tany jiosy dia vokatra izay fiodinana izay 7 taona taoriana 70 mpitehan'ny Titosy indray ny zelota izay niodina dia niravany tanteraka Jerosalema sy ny tempoly potika tanteraka ilay Jerosalema natsangany romanina aloha dia niravany babilônianina dia avy eo indray natsangany
Ezra, ri Joshua si Jerobamas Joshua, visa nan sant kel nareo. Ah, tile titus anat peit bulifa, amperura roman. Amperura roman fa, titus e fa, teo eo tokoa ny nanjakan'ny Titosy a ny na ny ainan'ny Titosy a fa tsy izy io fa amperora romanina io sotra amin'ny fanontaniana dia le tepoly izay natsarainy namboariny Jeroboama sy Josoa natsarainy Eroda ao dia vita le tepoly ravaniny romanina indray izy tamin'ny taona fitopolo dimy amby telopolo amin'nyzato aorianan'i Jesosy Kristy nanohatra fandroandray ny barikoko va I barikoko va io jiosy nanohatra ny romanina indray izy dia satria hoe ohatrany hoe 47 zany e 29 mars 47 ohatrany foana le izy ny rahavaniny ozy izy romanina tsy mety fa i rahavany tanteraka jerosalema potika tanteraka jerosalema ny tanàna ray manontolo tamin'io a dia miparitaka tanteraka ny jiosy hatreo paritaka tsy tantsony fena aiza naiza tsisy firenena jiosy tsony nanomboka 135 tsisy firenena fa lasa mandeha any izy dia zay mahatonga antsika misy hoe jiosy amerikana jiosy alemana jiosy zao tsy teneniko mihitsy le tianareo tenenina za tsy hiteny satria tsisy zany me 1948 tsisy firenena ohatra izany teto ambonin'ny tany hoe ravy izy a 135 dia 1948 izy a mitsangana indray ny fanjakana israeliana dia izay ny antsoina anazy lasa israeliana satria petraka tao israely ry zareo izay izany ny tantarany jiosy teo anelanelany teo izy ilay vonoany hitlera lutera indray saka lazaiko le vonoany hitlera naripaka hitlera sy ohatra zany fa 48 nitsangana ny firenena jiosy